Feno herisetra marina. Diam-penin'i Soza Marie Yolande. Hovelomin'i Yoly. Mirava. Fredeline. Miangaly. Vanijo. Anjariliva. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no mandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mba omeo ahy kely nge ry mamy io akanjoko io a. Ee, manaova mafana tsara mihitsy ndry fa sao dia harary eo indray ko. Tsy hanome vola hitsaboana ndry foana akory ny Rabeza a. Eny e, efa mitandrina tsara ry mama. Ee, zay indrindra mantsy. Fa nahoana ry mama mavesatra be ty kiboko ty a? Ee, eky na izaho koa aza dia gaga ange mahita an'ity haben'ny kibon-dry retsy e. Mba nahita bevoka ihany ary mba efa bevoka ihany koa fa ee. Tena tsy mbola nahita kibo toy izao aho marina e. Dia marina ihany ary ve izany ny filazan'i Razery fa kambana ny zaza tao kiboko? Ie, toa mino an'izany mihitsy koa aho e. Kambana no ao. Ie, indrisy anaka. Dia atao ahoana tokoa moa izany raha kambana ny zaza aterakao e? E, tsiky ity mahantra fadiranovana. Mba tena sompatra sy feno herisetra aloha ny olona e. Marina e. Indrindra ilay tsy matahotra hody nanolana anao iny. Ah, mahery sy matanjaka izy ry mama ka manjakazaka sy manapatra. Hanao inona azy tokoa moa isika fa dia mizaka ny vokany eto e. Eh, ary toa tsy tazatazako eto an-tanàna intsony ange ilay tsy matahotra hody iny retsy e. Maninona koa moa na tsy miverina eto intsony aza iny e. Eh, marina izany. Mampijaly ny madinika eto an-tanàna fotsiny. Enga anie ka mba ho tamana any Antananarivo any iny mba tsy hiverina aty intsony fa mahatsiravina tsy. Hay lasa any Iarivo? Ee. Iza nahalala mamany izany? I Ramatoa Razery e. Mahalala zavatra tokoa ramatoa iny a. Mahita an'izao zavatra rehetrarehetra izao. Na ny zava-miafin'olon-droa aza dia fantany. Mahagaga anà tokoa. Tsy mahalala an-dRazery marina ianao ry Sahondrako. Razery ange iny e. Ny vaovao mitranga any Antananarivo any aza voatantarany aty ko. Ah, mahitahita tokoa aloha izy e. Fa miadana be hono ilay zanany vavy miasa trano any Iarivo any izany. Ie, izany tokoa hono ko. Raha mba nalefa mama niasa tany Iarivo tany aho izao dia tsy voaolan'ilay tsy vanona iny. Ee, aza omenao tsiny amin'izany re ary Sahondra a. Tsy foky hiala eto amiko nge ianao e. Tsy manana afa-tsy ianao nge za e. Eny e. Na izao ihany koa aza ange tsy mahafoy an'i mama fa izao zava-manjo ahy izao no mahatonga ahy hiteny an'izany e. Eny e, nitaizana an'io zaza terakao io eritreretina ry Sahondra. Enga anie ka mba tsy ho kambana ny zaza terakao. Hum, izay tokoa satria dia tena ho sahirana tokoa eto isika raha kambana. Eh, dray, aiza ny tany aleha? Fa ahoana aloha ry mama? Ie. Efa masaka ve ilay vomanga e? Tena efa noana be anie izany e. Ie, efa masaka tokoa angamba izao fa andraso aloha hoe jereko. Mama, ataovy betsabetsaka ny anjarako ao a. Etre, efa fantatro e, etre za ndray efa mahalala. Dia te hihinana vary miaraka amin'ny ravitoto koa aho zany. Eh, io aloha ny vomanga dia mazotoa e. Ka raha vary miaraka amin'ny ravitoto no tianao hohanina, za aloha tena tsy mahavita mitoto an'izany intsony ny tanako ry Sahondra marina mafy e. Eh, ka sady na hitoto aza moa aiza ze vary e. Ny karama ahazoako vola kely efa tsy misy satria efa mimenomenona ange ireo mpampanasa lamba fa tsy misy madio hono ny lamba sasako nga tsy Tena efa reraka mama ka tsy mahavita mikosoka lamba mafy intsony e. Ie, soa aloha fa mba eo Razery manome sakafo e. Fa nanome indray nga izy? Ie, mangahazo lena sy tsaramaso izao no nateriny tamin'ny maraina teo. Izany? Dia ianao mbola natory dia tsy nahita ny nahatongavany teo ko. Andrahoy miaraka izany ry mama. Ie, izay koa no efa nieritreretako azy. Eh, sady tonga dia sakafontsika rahariva sy rahampitso maraina. Ah, fa betsaka no nomeny anao? Eh, betsabetsaka ihany fa eh, anajanonako maraina fa tsy laitrako ny ahy le mandre an'le fimenomenomanao noana ko. Ah, izay ataon'i mama ao e. Fa inona hoa no mahatonga anao hanontany an'izany? Nefa ange hatramin'izay tsy nisiako-dresaka tamiko mihitsy ianao e. Ka lasa ihany ny saiko ry mama. Eh, hoe ahoana? Fa nahoana no za rery ny zanakao? Sady ianao efa tena osa be nefa za vao 16 taona. Fa firy taona mama no teraka ahy e? Eh, fantatrao moa fa tsy nianatra aho anaka. Eh, na ianao koa aza e. Efa soa ihany fa teo Razery nanamboatra ny kopianao sy ny tenanao ny taonanao. Eh, holazaiko anao tokoa ny antony re ry Sahondra. Tokony ho fantatrao tokoa aloha izany e. Efa nahantra hatramin'ny kely re tsika ry Sahondra. Hatramin'ireo ray aman-dreny niandohany e. Maro mianadahy mantsy izahay. Dia aiza daholo? Ka rehefa lehibe ireo anadahiko sy rahavaviko dia lasa niparitaka niasa e. Ie, tsy fantatro daholo izay faritra nandehanany koa. Za moa mbola kely tamin'izany. Za sy le zandriko vavy sisa teo anatrehan'i dada sy neny e. Dia vao 15 taona io zandriko io dia nanambady. Za tamin'izany 16 taona. Nisy naka vady koa aho nefa tsy nandeha re. Fa nahoana? Eh, satria lehilahy mahantra toa anay ihany koa. Hitako mantsy ny fijalian'ilay zandriko fa lehilahy sahirana koa ilay vadiny ko. Naleoko ny asa nanampiana an'i dada sy neny izay tena efa osa tokoa tamin'izany fotoana izany. Efa ho folo ange raha kely ireo lehilahy nangataka ho vady fa nolaviko avokoa e. Fa tsy nieritreritra ny hanambady mihitsy izany mama? Aa, tsy izany ka! Fa hitako hoe raha hanambady an'ireo lehilahy ireo izay mitovy toerana aminay aho, dia ho toa an'ilay zandriko mihitsy. Miasa mafy na bevohoka aza, marary, ary farofina ireo zaza naterany aza e. Izay aloha e. Eh, maty ilay zandriko. Efatra ny zanany. Izany? Dia aiza ireo zanany? Lasa nanambady any atsimotsimo any ilay vadiny dia nentiny ireo zanany ary tsy hitako intsony hatramin'izao. Dia efa tsy teo intsony koa moa dada sy neny. Eh, onjonjoko za irery sisa e. Na ireo iray tam-po amiko aza ange tsy nisy nandalo e. Filazana fotsiny ny re taty aoriana hoe maty hono izy ireny. Ireo olona nifanena tamin'izy ireo tany Antananarivo tany no nahalalana an'izany. Dia ny taranak'izy ireny tsy mbola nisy tonga taty mihitsy e. Dia iza hoa ny dadako e? Efa mpinamana hatramin'ny ela izaho sy Razery e. Hitany fa hoe irery aho sady efa lehibe. Dia izy izany no nanoro hevitra ahy hoe maninona hozy raha miteraka na dia tsy hanambady aza. Ee, e, dia tena nekeko aloha ny teniny e. Izy ihany nahita an'izay rainao izay, olona efa manambady. Tsy fantatro aloha izay resany tamin'io lehilahy io fa tonga teto fotsiny izy io, dia nandalo matetika tamin'ny voalohany. E, avy eo tsy hita intsony rehefa bevohoka aho e. Tena lalina izany tantaranao izany ry mama. Eny anaka. Indrisy fa dia mbola mahantra foana isika. Toa efa natokana hahantra mihitsy angamba tsika mianakavy ry Tena mino Sahondra. an'izany mihitsy koa ary mama a! Misy ireo natokana hahantra, ao koa ireo natao hanan-karem-be toa an-dry Ngarabeza. Fa ry zareo kosa aloha manana kanefa manampy ny mahantra hoatrantsika e! Tena isaorana azy ireo izany na dia ho an'ny vola hitsaboana ihany aza no omeny ko. Razery kosa efa manome izay ananany e! Ie, izay Izy aloha e! miantoka ny sakafontsika. Mbola efaiko ny ataon-dRazery rehefa manana ary ny mama. Eny e. Na dia sahirana aza mantsy izy dia malala manome foana. Mama, Ahoana mba anaka? ory kely ato amin'ny lamosiko ato e. Itra e, fa angaha mbola tsy mijanona foana ve e? Tena marary ary mama. Mijaly aho e. Eh, tsy hitako izay atao anao anakako. Tena malahelo anao aho e. Etre, alia tsy ho safosafoko ary ny lamosinao e. Zay. Eh, azoazo ohatr'izay. Ah, zay. Ataovy ohatr'izay foana ry mama. Ary mbola hiverina anga hono Razery? Eh, mbola ho avy eo hono izy e. Hanitery ronono izy ary hahandro ronono ho anao e. Mila an'izany mantsy hono ianao amin'izao ko. Aa, tsy mba hiteraka izany intsony ary mama. Edrey fa ahoana anaka? Ataoko ampy ihany zaza ho aterako izao. Kay. Fa angaha tena tsy taty izany? Na fa misy manindrona be ato amin'ny kiboko ato ry mama. Ka nefa ange hono tsy tokony mbola ho teraka izany ianao e. Le nandeha teny amin'ny tobim-pahasalamana iny koa no tena vao mainka mandreraka be. Lavitra tokoa aloha any e. Aizako lalana adiny roa mahery be izao ko. Tsy mba hiverina any intsony ary mama ka. Edrey, ka raha izao fahitana anao izao koa ve moa ho tody any aloha raha izao e? Nefa ange Razery no milaza fa hoe tokony hamonjy hopitaly hono ianao rehefa hiteraka e. Ah, tsy mahatonga any ary mama. Aleo aho hiteraka ato an-trano ato ihany. Ka hoe kambana marina ange hono ny zaza ao an-kibonao araka ny filazan-dRasazy ry Sahondra e. Sady toa ratsy toerana izany hono ka mila manatona hopitaly mihitsy ianao e. Tsy mahatonga any aho. Edrey. Ao e, ao, mihitsy kely, mihitsy marary. Ah, tena ratsy taty izany, tena aleo aloha hiantso an-dRazery ka. Eh, andraso vetivety. Ka efa manao ahoana ianao izay anaka? Zaho e, efa tsy dia reraka be intsony aloha e. Ka inona daholo ary reto zavatra mipetapetaka aminao reto e? Dia tsy fantatro re ry mama. Ny dokotera nametaka an'ireo. Hay! Dia mbola tsy teraka ihany ve ary mama nefa efa herinandro izay nidirana tety amin'ny hopitaly? E, ka mety tsy mbola tokony ho teraka izany ianao fa havizanana no nahatonga anao hanaintaina toy ireny e. Ah, soa fa teo Razery ry mama fa raha tsy nisy azy ho inona nanjo ahy? Ie, izany indrindra. Bado fotsiny tsy nahalala n'inon'inona, niandry tao an-trano tao. Ie, za koa dia niteny an'izany mihitsy anaka. Sahirana ery Razery nitady sarety nitondrana anao hatraty amin'ny hopitaly. Ireo fanafody nampiasaina taminao tety hatramin'izao aloha dia Rabe zany niantoka azy nefa efa ho aman'hetsiny ange ny vidin'ireo fanafody ireo e. E, edre indrisy anaka. Be ny ratsy amin'izao fotoana izao nefa mbola misy ihany koa ny tsara fanahy e. Tena misaotra azy mivady mihitsy aloha e. Mama, tandremo sao mitomany eo indray ianao a. Eh, eh, tsy hitomany intsony aho re ry Sahondra. Eh, sady toa tsy misy ranomaso intsony koa ange e. Toa ritra angamba ko. Ianao indray angaha nijanona aty e? Ie, reraka le rahavavin-dRazery honko. Firy andro be izao izy nijanona taty. Ny zanany koa mbola misy kely e. Tsy efa mitovy taona amiko ve iny zanany lahy kely iny e? Ie, fa mbola tsy mahasaraka an-dreniny hono iny fa dia nanao fanahiniana fotsiny le rahavavin-dRazery niandry anao taty e. E, tena nalahelo antsika hono izy. Tsy manana omena mantsy hono izy dia izay no nandehanany taty e. Izy koa aza tsy manana vady intsony fa dia mamelona ny tenany sy ny zanany ko. Ie, soa fa efa lehibe sy mikarama ireo zanany ireo lahy zokiny fa izy dahy sisa no eo anatrehany sady mbola mianatra ko. Ao, ty aloha ny ronononao e. Eh, sotroy sao dia mangatsiaka ko. Dia andeha hanokona ny varintsika aloha. Fa inona ny laoka nentin'i mama? Hen'omby e, dia tsy asiana fangarony. Nanome vola ahy Ramatoa Rasendra le izy anikeo iny zany mba hoe hividianana sakafo ho anao e. Dia izy mihitsy no nilaza hoe mba atao tsaratsara sy matsiro ny sakafo hohaninao fa ilainao hono izany. Ah, dia misaotra azy ireo e. Valalanina ny saiko. Toa tsy mety mino mihitsy ary mama. Eny fa na dia efa tapa-bolana mahery aza izay naterahako. Na izaho koa aza ange ry Sahondra e. Ela ny naha izaho ahy fa tsy mbola nahita toy izao ary Sahondra, marina mafy e. Kambana, kambana efatra mianadahy be izao ny zaza naterako. Lalina izany. Faly sahirana tsika anaka, marina e. Ah, izaho aloha ketraka ihany e. Satria ahoana no hitaizako zaza efatra be izao e. Ny nono aza roa fotsiny. Efa nolazaiko an-dRazery ny zava-drehetra re ry Sahondra a! Ary nanoro hevitra ahy izy hoe maninona raha omena olona afaka hitaiza azy ireo zaza ireo e! Raha misy afaka ny hitaiza azy ireo kosa aloha dia tena omeko e! Ie! Ary ny ray ihany no taizako. Tena mahita olona hitaiza tokoa hono izy e! Any Antananarivo any. Ie, sady hoe toa hanome vola ho antsika koa hono izany olona izany. Marina ve ry mama? Ie. Aa, teneno izy dia asaivo entiny aty izany olona izany e. Ie, Sahondra, Sahondra. Misy vaovao koa ity e. Inona ry mama? Ary toa tena falifaly be ianao izany. Ie, tena faly mihitsy aho Sahondra ko. E, nifanena tamin'ny vadin'i Rabe zaho a. Nilaza koa izy fa afaka hitaiza ny iray hono na hoe ny anankiroa amin'ireo zanakao ireo hono izany fianakaviany any Antananarivo any izany. Marina ve ry mama? Izany hono Dia e. inona moa fa tsy dia milamina izany Eh, isika ka e. nohazainy Ny ela iray tokana hoe. mena an-dRazery. Eh. Eh, dia ny roa mena an-dry Ramatoa Rasendra. Dia ity vavy tokana kely ity izany no taizako. Ie, eny e, amiko anefa ry Sahondra, tsy fidiny ny hizarazarana sy hanaparitahana an'ireo zaza ireo e. Atao ahoana ry mama a? Tsy manana isika dia tsy maintsy mandeha amin'izany e. Fa ahoana ry Sahondra? Efa nandrian'ny foko kosa ity zanako iray ity ry mama ka tsy omeko n'iza n'iza. Nefa ange dia iny no tena nitsiriritin'ireo olona nentin-dRazery e! Hitako tena nalahelo kely Razery nahita ny fandavanao ko. Ka efa nahazo an'i Feno ange izy e! Ka izy dahy hono no tiany hotaizana ko. Mama a! Aza amenao tsiny aho e! Aleo i Marina ho tezaintsika eto ihany. Eny e, tsy manome tsiny anao amin'izany anie aho anaka e. Dia ahoana ilay tenin'i Razery teo ka? Ee, ka aleo andrasana izy fa. Aleo ny iray ihany izany no omeny. I Setra sy Marina kelikely fa i Feno sy Hery no matanjaka sady lehibe kokoa ko. Eh, Sahondra, zao no ataoko anao anaka. Alamino amin'izay ny sainao e. Ny hoavinao sy io zanakao vavy kely io atrehana manomboka izao. Marina tokoa izany ry mama. Tena vononiko ny saiko ary hanao toa anao koa aho. Tsy hanambady izany aho fa hikarakara ny zanako. Eh, izay ataonao e! Fa za koa mbola vonona foana hanampy anao sy ny zanakao e! Tena reny tia zanaka tokoa ianao ry mama ka dia misaotra anao foana aho. Hanao izay azoko atao aho. Andraisany hafaliako ry marina. Afaka CP ianao. Ah, avia aloha fihina ny mama ny zanany e. Ndry. Fa inona ary tony ty midongodongo ty e? Fa tsy mba faly ve aloha ianao e? Sy i mahasosotra. N'inona no mahasosotra ny zanako fa maninona ny fiainantsika ry marina? Ratsy be. Tsy toy ny ny ankizy namako rehetra. Marina. Aza miteny izany hoa ianao. Ianao aza ange ny sambatra e! Afaka mianatra ianao. Fa za sy mama tena nijaly hatramin'ny vao teraka mihitsy. Zao koa ve za dia sambatra fa aza miteniteny foana eo mama e! Ny akanjo ratsy be e! Ny kapa ratsy be e! Ny kitapo entina mianatra ratsy be e! Ny goûter ratsy vomanga dia saondro! Nefa ny ankizy manana vola hividianana koba eny an-tsena, bonbons sy biscuits ihany koa, za ihany no tena tsy manana. Aleo fa hividianako koba ianao androany e! Hiaraka eny an-tsena be isika an! Sady sabotsy androany tsena. Fa otrina ny volan'i mama any? Fa ahoana? Hividiany kapa sy fato-bolo aho. Ny namako rehetra afaka cepe izao an! Tsy maintsy mahazo zavatra vaovao daholo. Marina an! Tsy ampy hividianana an'izany rehetrarehetra izany aloha ny volantsika e! Izay mihitsy ilay tsy tiako ka! Marina an! Aleo fa hivarotra koa aho dia hividianako kapa ny zanako fa haingom-bolo no vidiana aloha izao an! Faly ny zanako? Sy i, rehefa mahazo ny zavatra rehetra tedaviko aho vao faly. Ô ry marina a! Marina ô! Inona e? Hay ve ianao ato ihany fa dia avela hivazavaza be ery bebe. Ka bebe efa zatra mivazavaza ka. Ianao mihitsy no efa mampiteniteny foana ko. Fa zao, tsisy rano ao. Dia ahoana? Dia mandehana maka ko. Za kosa ry bebe tsy mba haka rano zany intsony a. Fa ahoana anaka? Marary be ny tanako sady lavitra be ny fangalana. Ka ny ankizy rehetra eto an-tanàna no maka rano doholy ko Inoako fa tsy miteny ohatran'izany teneninao izany ry zareo. Ry zareo izany fa za tsy haka rano intsony. Dia iza izany no haka rano re ry marina? Bebe. Mama raha niteny hoe Bebe hono mpatsaka rano malaza teto an-tanàna. Za andeha hilalao ka. Marina! O ry marina! Miverena re ianao e! Enjeho aho raha tratranao e! Ndry! Fa lasa aiza marina ny hazakazaka be nianavaratra any iny ry mama? Tsy hitany akory aho. Eh, hay tonga ianao. Eka nanahoana ny tsena e? Ah, toy ny isan'andro ihany e. Lafo daholo ny akoho amam-borona. Hay kosa, eh. Mama, fa maninona ianao e? Sady tsy nivalianao akory anie ny fanontaniako teo e. Ka aiza moa ry Sahondra no ahitako izay alehan'ny zanakao any a? Fa ny rahanao indray nga izy iny dia tsy nandeha e? Mihaika an'iny zaza iny ary Sahondra ka! Marina e! Mafy loha, be saina! Ianao hono nilaza fa za hono mpatsaka nalaza teto an-tanàna. Mampitombo izy fa tsy niteny izany malaza izany aho e! Fa naniraka azy hakaramo nga mama? Ie, dia nolazainy fa tokony za hono no hatsaka. Aza mivaky loha amin'ny marina sy ny ataony ry mama a! Aleo fa izaho naka rano. Enao efa reraka be niala teto tamin'ny 4 maraina nandeha tongotra nivarotra ve? Tsy maninona re zany ry mama a! Ka ianao kosa tsy avelako hatsaka rano izany e! Ie, tena tsy mba toa anao mihitsy iny zaza iny ry Sahondra. Ianao a, hendry naka toa ahy foana. Sanatria taminao izany hoe hamalivaly azy izany fa izy. Eh! Zany tokoa ve ny ankizy ankitriny e? Aa, miezaka mitaiza sy mananatra tsara azy foana ary mama fa izy toa manana saina hafa isan'andro a! Nefa ange vao zaza 10 taona e! Tena gaga mihitsy aho. Ie, za moa dia tsy heno ny teny mihitsy ko. Aa, ka aleo aloha handeha hatsaka ry mama a! Ie dre. Reto aloha ny kobanao fa adinoko. Ao koa ny laoka. Ee ka tsy hify ny ambin-drano ao aloha hanasako an'ity taovakely ity ary e! Dia avy dia handrehitra afo aho dia atokoko io. Marina fa taiza indray ianao e? Rarahianao inona na taiza indray aho na taiza? Andray kosa ary marina izany famalianao ahy. Reninao ange ahy e! Ka zany ny hamaliako anao be fanontaniana lava io ka. Aiza ko taiza e, avy aiza e? Aza rarahina izany ze alehako e! Fa dia sain'inona loatra ny sainao io anaka? Vao 10 taona ve ianao dia efa be famaliana tsy azo atao inona? Na saina fotsy na saina mena ny ao an-dohako io aza rarahina e! Anà zany fa tsy hainao sy bebe. Nenao sy bebe nefa saina mainty be tsy mahalala ninininona akory. Hum, manoratra ny anarany aza tsy hainy. Ese e, saina mainty. Tony tokoa ve ny zaza ankehitriny e? Nefa tiako ihany fa zanako. Noana be aho izany. Misy vomanga ao am-bilany ao e! Nga moa tsy izany foana no ato e? Nefa tsy maintsy hohanina fa noana. Marina! Aza mandehandeha intsony ianao fa andeha hanasa lamba isika rehefa avy misakafo atoandro eo. Maninona? Marina! Betsaka ange ny lamba malotontsika ao e, satria tsy nahavita nanasa lamba tamin'ny herinandro. Mba miangavy anao re aho hanampy ahy fa omeko vola ianao rehefa vita ny sasa lamba. Na omena vola raisa kosa ary aho tsy hanampy anao hanasa lamba izany. Tsy ireto tanako ireto mihitsy no nampanasako lamba. Rehefa tsy mahavita ianao dia ajanony eo. Indrisy! Toa te hanao aho hoe aleo tsy miteraka nefa mafy koa ange ilay tsy manan-janaka e! Aleo aloha tonga dia ahorona ny lamba maloto dia sasana rehefa avy misakafo. Mba raiso kely ity harona ity ry marina a! Fa inona daholo ireto vingitinao ireto e? Iry laokantsika sy ireo zavatra ampiasaina mandritry ny herinandro fa ity kosa akanjontsika telo mianaka e. Sao dia tsy friperie indray ary ny vidianao ho ahy? Reo jereo e! Izy daholo ny ao. Aa, ao mihitsy ho jereko. Dia ireny efa noteneniko ireny koa ve no novidiana? Izay hahafaly anao re ry marina ny tanjoko a! Zipo sy pataloha ary ambonin'ny fohy tanana no ao. Ary mba tsara kosa ity izany. Oay! Tiako be ihany koa ny lokon'ity ambonin'akanjo ity. Mama, fa taiza ianao? Ee, nandeha naka rano aho. Ee, dia navelako ao ivelany ao aloha Antaninandro. Fa tsy misy rano intsony ve ao e? Ee. Nefa vao omaly hariva aho nameno siny be. Nandro ny marina daholo ny rano tao ko. Ka za kosa aloha tsy maintsy mandro isan'andro e! Sady andro efa mafana be izao. Ah! Tsara koa ilay zipo a! Miaraka amin'ity amboniny ity tonga dia lasa izao. Mama, ity ny akanjonao. Tianao ve ity pardesy ity? Andray anaka, tena tsara izy izany. Tony ve anaka tsy lafo be? Ah, tsy lafo izany ity ry mama. Impiry mba mahazo koa moa ianao e? Ee, tsy maninona izany ry Sahondra a! Aza dia mandany vola amiko ianao fa ny sitrapony marina atao e! Izy a, tanora, tanora kitrio. Soa fa misy vola ianao ahafahana mividy lamaody ho azy aloha e! Ah, manahy mihitsy ny amin'iny zaza iny ary mama. Lasa môla, jejo. Ah, tsy mba za mihitsy nanao toa azy tamin'ny taonany toy izao ka. Efa hoe zaza kitrio ireny ry Sahondra. Dia izay tokoa nga. Ee, fa ny mahafinaritra aminy fotsiny aloha dia izy kosa aloha tia fianarana e. Na dia lavitra dia lavitra aza ny misy ny toerana nanohizany fianarana, tena hita izy hoe tena tia fianarana. Ka izy mandeha lavitra mianatra io mihitsy ange ry mama no tena mampiahiahy koa e. Indray, fa ahoana e? Jereo anie fa tsy maintsy misy tovolahy miaraka aminy foana avy any e. Ie, sady tsy lehilahy avy eto an-tanàna ireny fa avy any ivelany any e. Izay mihitsy. Enga anie ka ho afaka BEPC soamatsara izy amin'ity dia hajanony e. Edrey, dia inoanao ve fa hanaiky an'izany izy? Mety tsy hanaiky tokoa izy nefa fantany koa ny misy ny toerana hanohizana ny fianarana, mila mandeha fiara. Ie, ka enga anie mba hanaiky izy e. Efa mandehana aloha ampidiro amin'izay le rano ao ivelany ao hanokonana sakafoko. Mama, aza dia manao vizana intsony hoa ianao. Avelao eo raha tsy misy rano fa maka aho rehefa tonga. Ka ianao mihitsy ange no tena tsinjoviko ry Sahondra e! Vizana ange ianao anaka e! Ka ianao koa ne no tena vizana ry Mamy e! Sady efa antitra be io! Fa inona koa ty antsoina ahy e? Mba misy resaka tiako atao anao re anaka a! Ka lazao fa maika aho e! Fa maika ho aiza indray moa ianao io ry marina? Inona mihitsy no tianao lazaina e? Anontany sa hiresaka? Resaka no tiako atao e! Marina. Ahoana? Moa ve fa misy lehilahy miaraka aminao e? Be dia be. Be dia be. Be dia be ahoana? Firy? I Bera dia, dia. Sivy eo eo. Fa ahoana e? Marina. Dia efa nanao firaisana tamin'izy ireo ve ianao? Ntsa! Ko raha tsy mitapy aka hanao firaisana hanao firaisana. Fa angaha koa izany ataotao foana e? Nareo no efa nihidikizo nanao an'izany nefa mbola tsy ampy taona. Fa raha i marina indray, tsy ho azo amin'izany raha tsy efa sitrapony. Mahavita fianarana eny amin'ny oniversite mihitsy. Tsara dia tsara izany teninao izany anaka. Tohizo fa tena mahafaly ahy. Fa inona moa ilay oniversite teneninao teo? Any ny famaranana ny fianarana ry mama a! Afaka bacc dia mianatra efa-taona any. BEPC hoe e! Efa hoe bacc a! Mbola tsy tafiditra eny raha vao BEPC izany e! Fa za aloha tonga dia fantatro fa tsy maintsy afaka BEPC e! Tonga dia eny amin'ny lycée. Fa mbola te hanohy fianarana angaha ianao io ry marina? Dia efa miezaha mitady vola mafy fa tsy maintsy mianatra hatrany Ankatso aho. Eny ary e! Izay ihany no tiako andresana taminao e! Andeha amin'izay koa aho. Mbola hanohy fianarana ny marina. Tsy maintsy manaraka ny sitrapony izany ka inona indray? Ie, fa inona ary ity tsy mahatelika-hanina firy ity re Sahondra? Mbola, Maninona e? mbola tena mitebiteby foana ary mama. Mafy ange ny fitaitaina tamin'ny fiandrasana ny valim-panadinana marina ireny e. Tena mitapy koa ianao e! Taintaina amin'ny tsy misy dikany. Za nanao azy aza tsy taitra akory teo am-piandrasana. Ka zay ange le fon-dreny ry marina e! Mianki-po loatra amin'ny haterany izy ka raha misy zao zavatra momba an-janany a, dia efa izy no miasa saina voalohany amin'izany. Raha za indray aloha tsy mihetsi-pona amin'iza n'iza izany e! Tenako ihany no fantatro, tsy mivaky loha amin'ny hafa izany aho. Mbola zaza tokoa ianao anaka ka tsy mahalala n'inon'inona. Tsy zaza intsony izany aho e! Fa zao, rahoviana isika nanoratra anarana hidirako eny amin'ny lycée ry mama? Rahoviana tokoa moa izany ny fanoratana anarana e? Afaka tapa-bolana eo eo araka ny teny le le mpampianatra anay izay. Eny ary fa dia hanoratra anarana any isika mianaka amin'izay e. Resaky ny ankizy namako fa rehefa mianatra eny amin'ny lycée dia mitondra sakafo atoandro fa tsy mody aty hono. Ka lavitra dia lavitra ange anaka eny ka aiza moa no ahafahanao mody amin'izany? Nareo aza tsy maintsy miala amin'ny efatra maraina ato an-trano raha te tsy ho tara fidirana ko. Hay fantatr'i Bebe hatramin'izany e! Ie! Tsy maintsy eretana izany rehetra izany raha te ho tafita ry Bebe a! Marina ny anao izany anaka. Ie, mila fiafiana sy fiaretana tokoa raha te ho tafita sy hanatratra tanjona e! Fa Sahondra, hano amin'izay aloha ity sakafonao re e! Hitako ny azy efa lany. Izay fa andeha aho. Tena tia fianarana tokoa iny zanakao iny ry Sahondra ka. Ka faly sahirana aho eto ry mama a. Edrey. Sady tena mahay izy mampiaiky ireo mpampianatra azy. Hany ka na dia mbola tsy tao amin'ny kilasy fahadimy aza dia nasaina nanala cepe. Inona fa tsy afaka soamatsara? Ie, dia tanteraho foana aloha ny sitrapony anaka. Ilaina tokoa ange ny fahaizana e. Zao tsika mianaka efa mba afaka mifanakaramana olona rehefa hanao taratasy isan-karazany ko. Ah, tena vonona hanao ny sitrapony tokoa ary mama amin'ny hanohizany fianarana foana, eny na hatrany Iarivo aza izany. Ee, zay mihitsy. Ah, soa aza fa nisy an'ireo vola nomen'ireo olona naka azy telo lahy nampiasaina e. Ee, soa ihany koa fa nahay nampitombo ianao anaka ka jereo fa lasa lavidavitry ny fahantrana be tsika ko. Mba manahoana tokoa ary izay izy telo lahy kely ihany e? Mba tia fianarana toa marina koa ve? Ee Sahondra a! Ajanony ny sentosentonao e! Ze hahasoa ny eo am-pelatananao heverina anaka. Ah, tena fon-dreny tokoa angamba ny ahy ry mama. Eny e, avelao any izany. Fa taiza ianao izao vao miditry ny trano e? Ny fimenomenon'ny bebe eto efa tena makaleo mihitsy. Vaovao tsara ry izy mianaka a! Tsy fanahy iniana ny fidirako maizina ato an-trano re ry marina. Eh, mampitaitaina ianao Sahondra fa vaovao tsara inona aloha izany? Izao e, misy olona tompona hotely lehibe any Iarivo. Mila akoho 50 isan-tapa-bolana hono izy. Sady ny vidiny tena mahafa-po. Dia niaraka tany za sy ramatoa Razera e, nihaona tamin'ilay tompona hotely io, satria Razera no nahita io olona io. Tsara kosa izany ko! Tena faly ary izy mianaka, dia izany anie no nahatratra alina toy izao e! Hay ve! Sady ry zareo ihany an maka ireo akoho amin'ny fiara fa tsy ho aty an-tanàna ry zareo fa any an-tsena ny fotoana. Ie, fa tsy maka mihoatra an'izay ve hono aloha ry zareo e? Olona roa hono no efa mpanatitra anay ankoatra ny ahy e! Dia mba zarazaraina eo e! Hay! Fa ny alainy aty amintsika no betsaka. Efa tsara izay 50 izay ry Bebe a! Ie kany! Sady ny vidiny koa izany tsara noho ny hamarotana azy eny an-tsenako. Sady rehefa nahita lalana toy izany mama dia hahita lalam-barotra hafa indray. Sa tsy marina ny teniko? Maharani-tsaina ange ity zanako vavy ity e. Raha tsy maranitra ve ho voalohany foana any am-pianarana e? Mbô nanahaka an'iza loatra re ny sain'ity zaza ity e? Eh, tsy ho avy aty aminay aloha e. Tsy maintsy avy amin'ilay rainy tsy vanona izany ko. Trano be dia be eto Iarivo ireo ve dia tsy hisy iray hipetrahako e? Ka mifidifidy toerana loatra ianao ry marina a! Azafady kosa aloha ry mama a! Fa raha i marina indray tsy hipetraka amin'ny toerana be rano potaka sy fako izany. Ka aty amin'ny toerana toy itony ange no takatry ny volantsika e! Hum. Tapaka ny hevitro fa aleo any amin'ny manodidina an'Ankatso ihany no hitady e! Atao mihitsy izay ahitana any. Sady ialana amin'ny dian-tongotra be koa. Mety ho lafolafo ny any fa efiana e! Tsy maninona na ny sakafoko aza no ahena. Aa, tsy tiako hihafy amin'ny sakafo izany ianao ry marina fa aleo za sy mama no hihafy a! Ka andao indray ary ho eny amin'izany Ankatso izany e! Sao tratra hariva aty isika. Mbola aiza ry ambanivohitra hodiana? Sady efa amin'ny 11 ora izao. Tsy maintsy mody amin'ny 2. Tena mahagaga mihitsy io zanako io ry mama. Edrey mahagaga anao ahoana ry Sahondra? Izay nandeha nijery trano teny Ankatso tamin'ny sabotsy teo iny an. Ee. Efa mivezivezy tetsy sy teroa. Tena efa kivy aho. Ee. Tampoka teo nefa nisy ramatoa lehibe izay nanatona anay fotsiny dia nanontany hoe fa mitady trano nga nareo? Edrey. Dia eny hoy marina sady nitsikitsiky izy. Dia ao amiko hozy ilay ramatoa misy. Ary tovovavy toa anao izao mihitsy no tiako hipetraka ao. Dia gaga fotsiny aho nandre ny tenin'ilay ramatoa be. Efa iza aloha izany ramatoa be izany? Ah, dia tsy fantatro e! Fa tsy lavitra ny niresahanay teo hono ny tranony. Trano ntaolo nefa ny tena mbola tsara be mihitsy ilay trano. Dia misy efitra efatra, roa ambony dia roa ambany. Dia izy irery hono mipetraka amin'ilay trano. Oadray! Dia mifefy zavamaniry be izay ilay izy. Ka Tsy hitanao olona hafahafa ve zany ramatoa be zany aloha Sahondra? Hafahafa ahoana koa no tianao tenenina ry mama? Asa na ny saiko aloha no efa lasa lavitra ko. Aa, azoko ny tian'i mama lazaina e. Asa tokoa re ry mama. Iza tokoa no mahita na mpamosavy io? Ee, ka ny mpamosavy lekoleko ihany fa ny hoe tsy olona no tena mampanahy ahy ko. Aa, mihoron-koditra avy hatrany aho mandre an'izany teninao izany ka. Aza hitako tokoa. Sady toa tsy fantatray sy tsy hita tokoa ange ry mama ny fiaviany fa efa teo akaiky teo izy vao gaga izay e! Eh, ajanony dieny izao anaka! Nefa ange i Marina ry mama dia tena tsara resaka e! Sady vary sy rano be taminy na dia iny izy vao nihaona iny fotsiny aza. Eh, eh, teneno ny zanakao sao hahita loza ry Sahondra, mitedava trano hafa malaky ianao! Eh, fa hono hoa? Hum? Inona aloha no mahatonga anao milaza fa hoe mahagaga anao marina e? Ka ty izy toa tolorana zavatra foana ko. Jere tamin'ireny olona tonga tampoka hoe haka akoho 50 isan-tapa-bolana, herintaona talohan'ny hanalany baka. Dia jere koa ty trano izay vao niresahantsika teo ty e! Ee, fa tsy mampilamin-tsaina ahy kosa aloha izany trano izany raha araka izany teneninao izany. Tena teneno marina. Aleo fa teneniko tokoa izy e. Aiza ny tany alehako raha misy fahavoazan-janako io? Izay indrindra. Fa nareo ve ry mama tena adala? Mahavoa mihitsy izany toe-tsainareo izany ka. Mba tsarao amin'ny saina tsy miangatra kosa aloha ry marina vao manakiana sy mamy ianao a! Tsy hitsaratsara izany aho fa andao rahampitso dia rahampitso miaraka mandeha any isika telo mianaka. Hanao inona any nefa e? Hanaporofo mivantana e! Dia inona no porofonao any ka? Mandeha fotsiny isika dia any hitanao. Eny ary ko. Fa tonga aloha dia omeo aty ny vola rehetra e. Avy dia hividy ny fandriana isika fa efa hiakatra any any. Fa ny ahitana sesika anesehana fandriana izao no olana. Efa nieritreritra tokoa aho dia aleo fandriana eponge no vidiana e. Dia manao ladina tany aloha. Tsy maninona. Vao mainka tiako. Aiza ry mama no ahitana trano mora be toy ny an'i Bebe Rangory io? 20 fotsiny. Nefa ireo nanontaniantsika teny amin'ny toerana tsy tiako, trano kely toy ny fisoko, 30 tsy latsaka. Ry trano be sady avo ny valin-drihana, ny varavarankely ara-dalàna tsara, 1 metatra ny haavony, ny rivotra madio, ny toerana milamina fa tsy trano etsy sy eroa toy ny any amin'ilay toerana tsy azoazoko. Aa, dia tena vonona be hipetraka amin'izany tranon'i Bebe Rangory izany ve ianao aloha ry marina? Tena vonona aho e! Na atao hoe mpamosavy aza izy, na koa tsy olona araka ny lazainareo tsy maninona. Tena mazan-doha ity zaza ity. Nefa mety ahitany loza izany an! Ny teniny nefa no tsy maintsy ekena. Ny zaza ankehitriny tokoa ve e? Ody ry bebe rangory a! Aiza ianao e? Ie, mba moramora re ry marina. Tena ho taitra hatramin'ny manodidina lavitra marina mivazavaza eo. Izany fa misy feo mikotandrotana any ambony any izany e. Tena mamoa matoatoa ikala kely ity ry Sahondra marina. Fa angaha saro-tahotra be bebe ty e? Inona eny bebe rangory? Kala tonona ka marina. Ka manahoana daholo nareo? Manahoana bebe? Mihiramirana be nge ianao izany e? Ka faly mahita anareo aho dia tena faly e! Tena olona hafahafa mihitsy ity ramatoa ity. Mivandravandra be fotsiny ny mama mahita azy, tsy mahateny. Ka mandrosoa ary nareo e! Aty ambony rihana. Andao ry mama! Mandrosoa anie! Tena mivarahontsana be aho izany nefa dia sintoniny marina amin'ny tanako fotsiny. Aleo koa sintoniko ny tanan'i mama fa izy ity mijajerika fotsiny. He, ialana tsiny re fa somary mikorotana ny tranon'i Bebe Rangory e. Antsy, raha zao mikorotana ho inona izany no ilazana ny any aminay? Izany e. Tena mbola mahakarakara ange Bebe Rangory ity e. Nefa tsy misy mpanampy. Eh, tsy mila an'ireny mpanampy ireny aho anaka. Mpanakorotana ireny amiko. Ie, ka mahazahoa toerana amin'izay ianareo e. Misaotra. Mipetraha ondry Bebe sy Mama. Aleo ary aho hikarakara dite ho anareo e. Alaina fotsiny f'efa misy ao e. Fa maninona ary nareo mianaka izany e? Maninona mivandravandranareo ny eran'ny trano? Aleo tsy mijanona ela ato isika anaka a! Mampihoron-koditra na ny mitoetra ato aza. Izay dia tonga e! Ireo, eo, mazotoa daholo e! Ie. Mbola mahamay tsara mihitsy ireo makasaoka ireo a! Eny a! Vao avy novidiako talohan'ny nahatongavanareo anie io e! Sao dia goûter an'i Bebe ary ireo e? Ah, mahafinaritra ahy koa nge ny miara-mihinana aminareo e! Sady maro ange ireo e! Ary tena misakafo be Bebe izany a! Za indray aloha dia tsy miafiafy mihitsy anaka. Efa hatramin'ny taloha an! Hena iray kilao isan'andro no laokako hatray. Tsy maintsy karazan-daoka roa farafahakeliny no ataoko an! Ndray! Olona inona re ity e? Mahalany an'izany ve izy? Dia matsiro be foana izany ny laokanao? Tsy mba mihinana laoka matsatso izany aho anaka hatramin'izay mihitsy a! Izany kay mampatanjaka be anao toy izao. Raha manao laoka koa aho an, tsy mividy an'ireny efa voavolo ireny fa akoho gasy velona roa no indray ataoko. Hum. Hey, variana fotsiny re tsika mitanisa eto a! Fa inona tokoa ny aton-dianareo e? Misy tokoa ny aton-dianay ry Bebe Rangory a! Hay! Tsy inona fa noho ny resaka ataon'ny olona momba anao e! Hoe inona indray izany anaka? Misy milaza fa mpamosavy hono ianao dia. Efa tsy mahagaga intsony izany anaka ô! Efa resaka helin'ny man'ireo manodidina ange izany e! Indrindra fa ireo olona mifanerasera amiko. Ao ireo mino tokoa ka dia mihatakataka avy hatrany. Fa tsy za kosa aloha ny hihataka aminao ry Bebe Rangory a! Hay! Fa hono hoa? Hein! Inona no mahatonga an'ireo olona manodidina aty hilaza anao ho mpamosavy e? Teto ny tranonay efa hatramin'izay e! Hein? Vavy tokana izay ny zanako. Notezaiko teto mandra-pahavita ny fianarany. Sarotiny tokoa amin'ny fitezana ary zareo a! Tsy mba navelako nifandray tamin'olona tety ny zanako satria hitako ny haratsiana ataon'ireo tanora toa azy. Na za koa aza tsy dia mba mifanerasera tamin'olona tety e! Dia izany antony rehetra izany no nanendrikendrehan-dry zareo ahy satria tsy tia olona sady lozaloza hono e! Nefa ve dia tsy mpamosavy tokoa ianao? Ianao nilaza teo hoe tsy hihataka amiko na dia efa nilazan'ireo manodidina bobo sahady aza. Aleo ianao no hitsara anako. Marina izany. Misava amin'izay izany ny eritreritsika. Eny e, ka andeha amin'izay izany isika. Andao tokoa ary e. Andeha aloha izay ry bebe a. Sady handamina ny ao an-trano. Andao ary e. Dia miakara misakafo atoandro aty a. Ha, soa ihany fa mbola tsy nandrotsa-bary aho e. Ho avy tokoa moa e. Tena misy toetra le zanakao Sahondra marina. Miaiky iny zaza iny sy ny toetrany ary mama. Tena saika tsy laniko le sakafo teo. Nahatonga mba nihinana dia ny fieritreretana hoe ny mpamosavy tsy mba mamorika ny olona tsy manao inona azy izany. Fa tena mahay mahandro sakafo ilay ramatoa be a! Eh, mbola tsy nihinana sakafo matsiro tahaka ireny hatramin'izay nahatsiarovako saina. Na za koa aza anie ry mama e! Eh. Sady betsaka a! Hitako. Le nomby sy anana no heveriko faharoa ny ahy ketsaketsa mbola matsiro be. Nefa efa saosisy nataony tamin'ny voatabia sy tongolo nataony saosisaosy be. Ha! Ie, ka reo mpanankarena taloha reny nge manao an'izany foana e. Mahagaga tokoa ry mama, toa manam-bola be io bebe Rangory io an. Rehefa tonga aty marina dia anontaniana e. Indray, dia tonga dia nijanona any tokoa moa ry ikala tonakiriko. Tamana amin'ny sakafo matsiron-dramatoa be izy. Tena izany tokoa e. Aa, dia faly sahirana aty ry mama. Eny, amin'inona indray e? Ry zanako e! Faly aho satria mahay fianarana tokoa. Sahirana anefa amin'ity toetraniko. Alamino fotsiny ny sainao dia handeha ny zava-drehetra e! Za mahita fa zaza fetsy amin'ny lafiny rehetra iny. Tsy hoe fetsy ratsy no tiako lazaina fa mahatsara azy ilay fetsifetsy e! Fetsy noho izaho aloha izy e! Maranitra tokoa ka toa tsy azo atonina. Tsy azo atao ininona e! Vita ve ny nataonao ato anaka? Mandrosoa bebe a! Inona no vita eo? Tena manahirana mihitsy ilay mikarakara tokantrano. Nefa tsy maintsy manao ianao. Tsy maintsy tokoa e! Hanampy ahy ve bebe? Eo ampiako ianao e! Ireto an, atao toy izao. Eeh, dia ity an, atao etsy. Etsy e? Eeh. Ary toa maka aina ianao. Ka efa vizana aho nanao teoko. Hum, mahafinaritra ahy mihitsy ianao ity anaka. Hahatsiarovako an'ilay zanako vavy tokana izay mihitsy. Fa aiza izao izany zanako bebe izany? Ao an-drenivohitra ao izy no mipetraka e. Efatra mianadahy ny zanany. Roa lahy dia roa vavy. Fa lehilahy matoa hoa no mandeha aty amiko rehefa tsy mianatra e. Tsy mahafoy ahy mihitsy izay zafikeliko izay. Hay, efa lehibe e. Ie, efa ho hivoaka ho dokotera ange izao afaka roa taona e. Mianatra eny Ankatso izany? Eny amin'ny oniversite tsy miankina izy no mianatra e. Manan-katao be mantsy ny ray aman-dreniny. Samy injeniera ny zanako vavy sy ny vadiny. Ny ahy ny tanjoko dia ny ho mpitsara. Hay! Hianatra be aho dia tratrako ny tanjoko. Tsy misy afa-tsy ny fiezahana tsara ihany anaka. Mianara tsara fa vonona aho ny hanampy anao a! Mbola isaorako anao foana ry bebe ny fiatohanao ny sakafoko isan'andro a! Mahafinaritra ahy hoa ianao e! Dia ataoko toy ny zafikeliko. Fa hono hoa? Inona no mahatonga anao hiteny teo hoe ahatsiarovanao ny zanako ho vavy a? Zaza tsy nandray ravi-dena izany a! Tsy mahay na dia ny mampirina ny fandriana aza. Izay mivady koa moa dia nampiata be azy e! Fa mandehana aloha maka sakafo ao ambony ao ianao hohaninao e! Fa za aloha handamina an'ity tranonao ity e! Misaotra bebe a! Sady efa fotoanan'ny goûter izao e! Naninona re no niantefa tamin'iny zaza iny koa ny fitiavako e? Izaho izay lazaina fa olon-doza. Mazava ho azy fa diso ireo mpitsara ivelany. Fa ny tena maha-rangory an-dRangory an, dia olona tsotra sy be fitiavana. Tena mila fanampiana ny marina kely e. Ka vonona aho. Sady zaza tsotra izy an, feno fahalalam-pomba. Tapa-bolana izay no niarahanay teto. Tsapako feno hafaliana aho e. Ndry! Ny masoko ve no mandroroa? Tsia an! Tena nisy olona niserana nanao akanjo fotsy tazako teo am-baravarankely teo e! Ary ohatry ny lehilahy no fahitako azy teo. Andriakaiky eo! Tena miditra ao an-dalantsara izy izany. Marina tsy aleo ary dia miantso vonjeo o! Vonjeo! Vonjeo e! Io! Mialà any! Lasa mandeha any ianao e! Aza mampatahotra! Fa misy inona e? Ndry! Nenibe a, fa iza io zazavavy io e? Tsy fantatro koa nge izay mahazo azy e! Bebe a! Mahita ny hitako ve ianao? Inona izany hitanao izany ry marina? Io! Io zazalahy io! Ie! Io ilay zafikeliko e! Fa inona no manjo anao anaka? Toa tera-tsemboka amin'ity andro vao maraina. Hay ve? Manahoana ianao? Manahoana ramatoa kely marina? Fa inona aloha ty nanjo anao teo e? Tsy misy inona ka. Tsy maninona re ary bebe a! Mpanofa trano vaovao ato izy ry Hery a! Mpianatra eny Ankatso. Hay ve? Hum, ka tamana tsara? Tamana tokoa izy na dia efa nandre feo toy ny mahazatra antsika teto e, tamin'ireo manodidina teto. Mahafinaritra be nge io nenibe io e! Ie, izany tokoa ka! Ary raha izaho dia tsy mino ny fanaratsiana ataon'ny hafa any ivelany mihitsy. Fa ankahalana ny an-dry zareo e. Zay aloha fa hiakatra kely any ambony zay e. Mihaona ihany tsika rehefa avy eo. Rahariva mantsy miverina mody eo. Eny ary e. Tena saiky tratry ny toe-tsain'i mama sy bebe aho. Efa tratra mihitsy matoa nanao toy ireny e. Ary tena tovolahy tsara tarehy no tsara bika ry zafikelin'i bebe Rangory. Tsy mbola nahita toa azy iny mihitsy aho lahy. Ohatry ny hafahafa izany ato anatiko. Inona koa ty manjo ahy e? Sa izany ve ilay hoe tia? Ô ry bebe a! Tena nambabo avy hatrany ity mpanofa trano bebe ity ka na ny anarany aza ange hafa kely mihitsy e! Hum! Fa andro inona ary tony ny andro androany e? Hein? Tera-pitiavana ny zafikeliko, arahabaina! Ela tokoa ny ela ry nenibe ka! Fa tena manao ahoana sy ahoana aloha izy io e? Zazavavy mendrika sy azo tolorana fitiavana ihany ve sa an? Tsy ho diso fetefa ny fitiavanao ry Hery a! Zany an? Ary atolory azy avy hatrany fa tena zazavavy mendrika tokoa raha i marina e! Hahita azy ianao fa tsy ho be filaza fotsiny aho. Hum, ka rehefa ianao no miteny an'izany ry Nenibe dia efa mahazo toky mihitsy aho. Ka mandehana ary miresadresaka aminy ao ambany ao e! Za hikarakara ny sakafontsika. Hum, marina izany Nenibe a! Hanana fahasahiana aho ve rehefa manoloana azy aloha e an? Zava-dehibe io lafiny io ry Hery a! Ka dia manàna fahasahiana amin'izany. Hum, enga anie ry Nenibe ka hijoro ho lehilahy amin'izay aho. Tia voninkazo koa ianao an? Ie, lasa tena tia. Asain'i Bebe mikarakara an'ireto voninkazo ireto aho dia tena lasa ny tia voninkazo. Hum, za aza nanahaka an'i Nenibe fa tena tia voninkazo e. Ary fialam-boliko mihitsy mikarakara azy ko. Hum. Ianao izany dia mandeha aty amin'i Bebe foana? Aha. Fa tao ao aho aloha tsy nandalo e. Efa nalahelo be. Dia amin'ny telefaonina no mba ifampiresahanay. Eny e, fa manomboka izao aloha dia ho avy aty foana e. Mety tsy ho isan-kerinandro akory aza ko. Tsara kosa izany ko. Lazain'i Bebe ahy fa hanao dokotera hono ianao? Hum, izany mihitsy. Ary efa taona faharoa nge izaho io izao e. Sambatra. Izaho vao hiditra taona voalohany eny Ankatso. Droit no ataoko. Hay! Tsara koa nge io ataonao io e. Fa ny ahy aloha ny ho mpitsabo no efa safidiko efa hatramin'ny mbola kely e. Hay! Ny ahy indray ny hanam-pahaizana be no nofinofiko hatramin'ny fahazazana. Fa efa niditra teny amin'ny lycée aho vao nirona tamin'io no safidiko. Marina? An? Tena faly be aho raha manaiky ho namako ianao. Namana akaiky. Na za koa aza faly raha minamana aminao ko. Eh, izany ve ry marina? Iny izany fa tsy tafaray ny tia sy ny manina e. Ka misy hevitra hitako ka asa raha ekenao ko. Hoe ahoana? Ah, ndao hiara-hitsangantsangana isika rehefa avy misakafo atoandro eo e. Ah, hevitra mety tokoa izany. Vonona aho. Hay, hiteny amin'i Nenibe tsika ka. Ho aiza ny havaliako? Tojo zazavavy tsotra sy malefaka. Tsy very maina ny fotoana ela tsy nitsabatsabahako toy ireo tovolahy namako. Ry zalahy izao efa leo sy kivy fa sendra an'ireo zazavavy tsy mendrika ko. Ny ahy kosa ho izy irery ihany. Ary lasalasa saina ange ery izany e! Fa maninona? Ah, tsy dia misy inona ka. Marina? Aiza izao no toerana alehantsika? Izay tianao? Izany ve no nampieritreritra anao teo e? Tsy dia mahita ho lazaina ny amin'izany satria dia vao haingana ny niakatra teto Iarivoko. Ka izaho indray koa nge sambany mba hoe hiara-hivoaka amin'ny zazavavy e! Tena marina ve? Marina e! Miaraka amin'ny papa sy mama foana aho hatramin'izay na miaraka amin'ireo zandriko sy ny tanoron'ny fianakavianay dia izay. Hum, mino izany lazainao izany aho fa aza matahotra ianao e! Ndry! Hay ve manana fiara i Hery e? Ie, fanomezana natolotr'i papa sy mama ity fony afaka baka. Ah. Fa tsy maintsy aty ambony aty no apetraka satria tsy afaka entina hatrany amin'ny misy an'i Nenibe ka. Afovoan-tanàna koa no misy ny tranonay. Hum. Fa tena mbola matanjaka bebe mivezivezy miakatra sy midina miantsena a! Ah, ny NB indray dia matanjaka be mihitsy a! Fa hitako tena tiany mihitsy ianao a! Jereo ireo vola nomeny anao teo, goûter fotsiny! Ny tena avahany aminay efatra mianadahy mihitsy aho e! Ry zareo koa moa raha tsy entin'ny papa sy mama tsy mahalala mba mandeha aty e. Mamanareo irery moa no zanak'i bebe e? Ein, izany tokoa. Faly ery nge izy fa niteraka anay efatry mamy e. Ah, mamako koa vavy tokana. Hum. Nefa mbola za irery ihany ny zanany. Dia ianao indray nge izany no mila miteraka maro be e. Tsy mba hiteraka mihoatry ny roa izany aho ko. Dry, fa nahoana kosa ry marina e? Hum, mahasosotra be ilay savoritahan'ny zaza etsy sy eroa. Ka arindra tsara toy ny an'i mamanay dia milamina ianao e. Andeha amin'izay isika e. Andao tokoa ary e, varian-dresaka be teto tsika ko. Fa mbola taiza ianao ry Heriny izao vao miditra ny trano a? Avy tany amin-dry Nenibe ry aho ry mama a! Hery a! Hum? Fa maninona moa no tsy lazainao anay mivady mihitsy izy izany e? Mama ange mitantara aminay e! Rehefa raikitra ange ny aminay dia entiko aty ihany izy e! Fa inona ihany no mbola mampisalasala anao ao e? Ka ohatry ny mangovitra foana aho mama hilaza ny ato am-poko a! Hery a! Raha tiana tia azy ianao a! Hum? Dia sahamboraka tsy hamihambana an'izany. Mama, Hum? raha ianao no mahita ny ato am-poko a! Dia ahoana? Tsy hiteny an'izany. Tena tiako ange izay ry mamy e! Sao hisy hahita sy hahatsikaritra izany domona kely izany ka ho lasa any eo dia hiahaka eo ianao ry zanako a! Tsy te hahita an'io endrikao eo anjombona ange ary ary e! Eny e, tena marina tokoa aloha izany teninao izany e! Fa ny fahitanao azy ve aloha manam-pitiavana anao e? Za mahita na i Nenibe koa aza mahatsikaritra e! Zao ry mama a! Hitafa saina amin'izay aho manoloana azy sao dia lasan'ny zalahy io tokoa isika. Izany mihitsy. Tena tia mandeha amin'itony toerana feno zavamaniry itony ianao o? Humm, tena mahafinaritra tokoa aloha ny mijery ny zavaboary sy ny ao anatiny rehetra e! Fa ianao nga tsy tia ka? Asa na noho izaho efa niaina tany ambany ravinkazo tany angamba fa ny ahy no tena tiako an! Humm. Any amoron-dranomasina. Humm. Indroa ao anatin'ny taona izay mianakavy no mandeha any amorontsiraka aloha e! Izany e? Humm. Ka tsy haiko raha tianao dia mba miaraka aminay ianao ka! Raha ao anatin'ny fotoana tsy fianarana dia mazoto aho. Aa, tsy maintsy fotoana tsy fianarana ihany koa nge vao afaka ny retraretra e! Fa zao ry marina. An? Misy zavatra tiako holazaina anao. Inona izany ry Hery? Ary maninona no voaramena vetivety teo ny endrikao e? Tena mafana be mihitsy aho, marina e. Ahoana Hery a? Fa misy inona mihitsy e? Maninona koa ianao? Marina. Tia anao aho. I Hery ity koa mampitaintaina be mihitsy. Efa tena natahotra be aho hoe misy manjo anao. Marina, dia ahoana no havalinao an'izany an? Tia ahy ianao an, dia izaho koa tia anao. Ha? Tena marina ve ry marina an? Izany ve dia atao vazivazy ry Hery a? Oay, marina. Tena faly be mihitsy ako. Avia ho finiko eto an-tratrako ianao e, avia. Mampiomehy ahy izany ralehilahy a! Menatra amin'ny sofina. Kay! Fihino mafy be koa. Aleo hanao izay ataony eo e. Efa dimy volana izay nifaneraseranay, izao izy vao vaky vava. Marina. Ahoana ry Hery? Andao hiaraka isika. Ho aiza isika? Andao fotsiny e, midira ao anaty fiara. Dia ny aty am-piandohana aloha ry Hery a, dia miteny aminao aho fa ny marina tsy miditra amin'izany firaisana alohan'ny fanambadiana izany. Marina. Aza matahotra ianao fa tsy izaho koa no hitarika anao amin'izany e. Hanaja anao foana aho fa rehefa mivady ara-dalàna isika vao miroso amin'izany. Izany mihitsy mantsy. Bebe ô! Bebe a! Ahoana izay anako ô? Bebe ô! An? Jerenao ange ny peratra e! Jereo. Ah, ndray anaka ty hatsarany. Hum, nomeny hery anao io? Ie, novidiany androany. Izay niara-nitsangantsangana teo. Tena tsara tokoa ty izy ko. Ary tena lafo vidy a! Zany e? Bebe a! Ty hono ny porofo omeny ahy voalohany. Marina. Tena tia anao tokoa i Hery a! Izany ve? Ka mifanaja azy sy mifankatiava tsara e! Tena mahafinaritra sy tiako momba azy manontolo ry Bebe a! Izany an! Inoako fa tsy hahita tovolahy toa azy intsony aho e! Tsy midoka be fahatany ny zafikeliko aho ry marina fa tena tsy hahita ny toa azy ianao a! Tena mirary ny fahatanterahan'ny aminareo ary marina. Zao koa anefa e. Tsy vady no niakaranao aty Iarivo fa fianarana a! Ka tohizo tsara aloha ny fianaranao. Tsy hanao ambanin-javatra ny fianarako ary bebe a! I Hery koa nge nampirisika ahy sady manampy e! Tia olona mazoto mianatra koa ny ray sy ny renin'i Hery e! Ka inoako fa vonona hanampy anao koa ry zareo e! Amin'ny alahady izao hiaraka ho any amin'ny ray aman-drenin'i Hery izahay. Efa te hahita anareo izany ry zareo any ko! Aza mihafahafa mihitsy rehefa aty aminay ry marina. Ataovy toy ny fandraisanao an'i mama ihany aho. Eh, misaotra indrindra. Hitako sy tsapako tokoa fa tena mpianaka ianao sy bebe. Mitovy amin'ny lafiny rehetra. Tsy irery aho na dia lavitra ny misy ny reniko aza fa sendra olona tsara ka milamina tokoa e. Inoako fa hifanaraka tsara isika ry marina. Tsisy gidragidra toy ny mpahazo avy nantsirafozana. Irariana ny tsy hisian'izany e. Ary lasa aiza hoa i papa ry mama? Nantsoin'i dadatoanareo teo re izy e. Nilaza fa hoe hiverina vetivety fa. Ao ataovy aloha ny sakafo anaka. Ie. Dia hazoto tokoa moa e. Mama, sady tia gâteau be mihitsy ange i Marina io e! Zany ve? Rehefa tonga aty dia hanamboarako foana ianao. Ah! Tsara be mihitsy izany gâteau izany a! Faly be aho raha mahay manamboatra gâteau. Ka asaivo ampianarin'i Mama e! Amin'ny herinandro any izay mianakavy ho any amin'i Mama dia any ampianariko ianao e! Misaotra mialoha. Njay fa tonga rainareo. Marina? Tamana ve ny malalako raha ato tsika mipetraka rehefa hoe vita ny mariazy e? Hery a! Izao toerana izao ve no tsy hahatamana? Ah, tena tiako ka! Fa mahagaga ahy ry Hery hoe nahoana no tsy tian'i Bebe ny mipetraka tamin'ny iray amin'ireo vilany anankiroa sady tsara tarehy no ngeza be eto an-drenivohitra ireo? Toa hoe tsy foiny loatra io trano niarahan'izy mivady nanorina io e! Izany ve? Fa ireo villa kosa natokany ho an'ny zanany sy ny zafikeliny. Ah! Mba lalina loatra ny fitiavan'i Bebe io toerana io izany e! Nefa trano efa ntaolo! Aiza ho aiza amin'izao? I Nenibe nge ny ry marina e! Ny azy rehefa izay dia izay. An! Fa eo mihinana fa ohatran'ny varian-dresaka fotsiny ianao ko. Gâteau nge io e! Eny e! Mihinana aho. Hum, mazotoa. Ngery a! Hum? Tena mahay mitaiza vatana tsara mamanareo o! Nefa efa ianao ny zanany. Hitako mihitsy izao fa saro-piaro be papanareo e! Hum, mahampime ahy koa ty ianao ty ka. Maninona? Mama tokoa aloha mahay mitaiza tena e! 45 taona ange izy izao e! Hery a! Tena marina ve izany? Oh ry marina, tsy handainga anao amin'izany aho e! Zokin'ny 2 taona papa. Ah, ndray. Hum, efa nivady 8 taona ry zareo vao niteraka ahy. Fa inona aloha no mahalasa saina anao ry marina a? Mbola ho hitanao ny mamako izay ry Hery a! Ho gaga ianao raha hahita azy. Tsy hino. Efa tena antitra be no mamanareo nefa mbola 10 taona mahery no elanelany amin'ny mamanareo. I mama ange tena niadana hatramin'ny nahaterahany e. Fa mamanareo kosa araka ny lazainao ireny tena nijaly izy aloha e. Izany tokoa e. Na samy vavy tokana aza tsy mitovy. I Hery a! Dia tena tia sy vonona hanambady ahy tokoa moa ianao io na dia ambany lavitra aza ny toerana misy anay e. Marina. Tsy matoky ny fitiavako ve ianao matoa miteny ohatr'izany e? Tsy za na ny fianakaviako no mijery saranga izany e. Hitanao tsara sy azonao tsapain-tanana angamba ny ataon'i mama sy nenibe anao. Hum. Marina. Hum? Tena tia anao aho. Ary tena vonona ny hampakatra anao vadiko e. Hery a. Aza atao mampalahelo anao ny teniko teo e. Toy ny fanontaniana rehetra ihany iny. Ntsoriko fa tena mahatoky sy mino izay zavatra sy teny mivoaka amin'io vavanao io aho. Misaotra ry marina. Ary mba misy fanontaniana kely ihany koa ny ahy. Hoe ahoana? Moa ve aloha tena tia ahy ny malalako e? Fetsifetsy an! Nefa dia hovaliako ihany. Tena tia anao aho. Fa tsy tiany ho vadinao. Marina. Andray. Toa menatra amin'ny sofinao vetivety teo nefa vazivazy ange no nataoko e. Marina kosa e. Aa, za verina tsony izany vazivazy izany ka, marina e. Ary aza dia taitaitra be koa azy e. Manjary tsy sahiko sangina. Eo aho mitodia aty ianao. Zao ve? Zay. Any ndray aza nahatsara tarehy amam-bika anao. Dia toy itony daholo ve ny karazana akanjon'i mama ao? Mbola misy noho ireny ka. Saika iandrasako ny fahalehibeazan'izy roa vavy anie izy ireo e. Izy ireo mantsy an, tany an-dafy daholo no novidiako efa taona maro lasa izay, fony mbola tsy niteraka an'i Hery akory ary ako. Nefa dia mbola lamaody tsara izy amin'izao an. Marina, omeko anao ireo akanjo ireo. Marina ve ry mama? Dia inona no azo ireo vavy kely? Hividianana re izy e! Mahafaly ahy kokoa manolotra anao azy ireo amin'ny vinantovaviko. Misaotra betsaka mama a! Sady atonina tsy misy anasorana daholo ireto izy e! Toa nozo mihitsy anie nabiako tamin'izany fotoana izany e! Enao tena tsy miova a! Raha miaraka eny amin'ny arabe isika mianaka hisy hilaza fa mpirahavavy. Aiza kosa e! Tena marina izany! Manambaka tanora kely 20 taona ianao na endrika na bika a! Dia mandoka any izany vinantokeliko izany e! Marina ny lazaiko mama a! Fa tsy mba ireny mijery hoe mijery arina tavy ireny aho. Mahay miresaka ianao ity ry marina a! Tena mahafinaritra mihitsy miresaka aminao. Amam-bolana vitsy izay ny faneresarahantsika dia tena fantatro ny maha anao ianao. Faly aho manana anao ho vinantoko e! Ary tsoriko fa tena tia anao toy ny itiavako an-janako aho. Misaotra ry mama a! Na za koa aza dia babonareo mianakavy e! Fitiavana ny manodidina anareo rehetra ka tena mahatsiaro hafanana aho hodidininareo. Mahalala fomba loatra koa ianao e! Tena mahay mamaly fitiavana atolotra anao. Ao aloha e, sokafy ireto sakaosy ireto asiana an'ireto akanjo e. Hery a, telefaoninao io. Ah, misaotra. Allô? Eh, manahoana lesy nomena? Nitsaha indray ny indriro marina. 10 minitra raha kely indrindra ireo no hiresaka e. Manoatra rangahy no nompisipako. Raha tsy efa fantatra aloha iny nomena lehilahy lehibe mirijarija iny, tsy nahatokisako. Nefa misy lehilahy samy lehilahy ihany koa nge e. Ah, ah, miala tsiny lesy nomena, mbola nisy nalehanay sy marina e. Eh, tsy sahy niantso an'lah sao dia tezitra ialako. Aleo fa efaina androany iny fotoana iny e. Ah, ato izy amin'izao ka. Efaina hono. Sarisarim-bavy izany ra olona. Mandreraka indray. Aza tezitra moa letsy a. Alaina any an-trano lahy. Ary sao dia pelaka ary ity hery ity e. Dia le nomena koa. Tena misy atao mihitsy izy rehefa tafaresaka amin'ny nomena toy izao. Hanao basket ao Mahamasina nareo amin'ny firy e? Hay dia aleo any jerenay ary e. Tia basket koa izy ka. Leo be mihitsy aho mihaino an'izany resaka izany ka. Zay e, rehefa avy eo dia mitsangantsangana tsika rehefa avy manao basket nareo e. Vita ny resaka. Fa tena mpinamana be kosa nareo roalahy a! Efa ireny niteneniko anao ireny e, hatrany amin'ny kilasy voalohany, ary samy afaka baka vao voatery nijanona e. Satria samy hafa moa izany ny oniversite nampianarana. Ny ao amin'io ianaranao io kosa aloha ka tena vola be no aloha e. Ka ao no hitan'ny papa sy mama fa hoe azo antoka na dia lafo be aza e. Dia mbola tsy niady na nifamaly ve nareo sy nomena? Hum, tsy mbola nisy mihitsy aloha izany hatramin'izay e. Fa izany hoe tato ato no. Hatramin'izay niarahantsika hoe e. Nanelingelina ny fihavananareo izany ny fisiako e. Marina e, tsy izany kosa e. Za no tsy mahay mandamina ny fotoana indraindray. Ajanony ihany izany e. Niova be ny endrik'i Hery. I Hery a? Hum? Dia hivoaka kaomisera Roviny nomena anao iny? Mbola lavitra ny ady hozy izy nitaly zaiko. Nefa izy aloha tsy kivy e. Mbola am-polo taonany vao tojo amin'izany tanjona izany izy. Ny anao io koa izao rehefa vita ny efa-taona dia ho any an-dafy hanohy azy. Eh, izany tokoa aloha e. Na ny anao aza ange rehefa mahavita efa-taona eto tsy maintsy alefa amin'ny mama any an-dafy e. Hum, izany tokoa ny teniny. Marina. Ahoana ry Bebe? Moa ve tsy ahatsiarovanao ny any aminareo izao harivariva izao? Raha tany ambanivohitra angamba ianao ohatr'izao dia teo amorom-patana ô? Tsy dia fanaoko loatra ny nankeo amorom-patana fa mama sy nenibe anay vao hariva dia mifanao fotoana eo. Hay ve? Ie. Fa bebe ve taloha mpankeo amorom-patana? Tsy mba nipetraka tany ambanivohitra aho hatramin'ny fahazazako fa teto Arivo foana e. Fa azoko an-tsaina fotsiny izany harivariva amorom-patana izany. Dia bebe ve izany tsy mahay mitantara angano? Angano? Ie. Fa tia angano ve ianao anaka? Raha hitantara ianao dia mino ahy e. Tsy angano no tantaraiko anao fa tena tantara nisy marina ka. Lazao fa vao mainka tiako ny mihaino an'izany ry bebe a! Ny tantarako sy ny fianakaviako no holazaiko anao ry marina a! Marihiko fa na i Saholy zanako aza tsy mbola nilazako an'izao. Fa nahoana? Hum, tsy tiako nolazaina azy fotsiny e. Isan'ny olona tena nanan-karena teto Iarivo ny bebenay sy dadabeanay, tamin'ny fanjanahantany izany. Vavy tokana ihany anefa ny zanany. Dia ny reniko izany e. Vao teraka aho dia nalain'i bebe sy dadabe ary notezainy. Miaramila frantsay ny dadako ary lavo tany an'ady. Asa, tsy nahatanty izany angamba ny reniko dia maty. Mbola kely aho tamin'izany a. I nenibe nitantara vao fantatro fa tsy zanaka naterany aho fa zafikeliny. Teo amin'ny faha 12 taonako ry marina no niresaka tamiko i nenibe. Ndry, fa maninona i Bebe no mitanondrika be toy izao? Bebe a! Fa maninona ianao e? Hum, mitamberina be ato an-tsaiko ato daholo ny zava-drehetra anaka ka aa aza taitaitra ianao fa tsy maninona izany ahy e. Tena tsy maninona tokoa Bebe a! Eny anaka, ingory hoy Nenibe, ianao irery sisa no hany taranakay. Tiako ho be ny taranako ry Ngory a! Dia nanaiky ve Bebe? Nanaiky tokoa aho. Tovolahy iray isan'ny mpanomponay tato an-trano izany no nasaina niaraka tamiko. Tsy nisy nahalala an'izany ange afa-tsy izahay efatra ihany e! Nokaramaina io tovolahy io. Lalina izany teo maro taranaka izany ry Bebe. Tena mafy tokoa e! Rehefa fantatry Nenibe fa nanan-janaka dia najanona tamin'ny fianarana. Tsy nahazo nivoaka ny trano aho mandra-pahaterako. Dia teraka tokoa ve Nenibe? Ie, lahy kely. Nafenina fatratra mihitsy ny fisiany a. Raha misy nanontany dia lazaina fa zaza narian'olona dia noraisin'izy mivady. Ny taorianan'izay moa dia afaka nanohy fianarana aho ary dia lasa mpampianatra. Dia aiza izao izany zanak'i Nenibe izany? Ho fantatrao ihany hoe aiza izy izao e! Fa henoy aloha ange ny tohiny e! Eny ary e! 10 taona taorian'izay, nanambady ny rain'i Saoly aho. Miaramila ny rain'i Saoly. Tsy nahalala koa fa efa niteraka aho e! Asa ry marina na dia nahoana loatra fa efa nivady 10 taona mahery izay vao niteraka an'i Saoly a! Noho ianao kely niteraka ve no anton'izany? Dia tsy haiko fantarina e! Fa te hilaza aho hoe misy ve ny olona natao ho vitsy taranaka e? Manaranaka koa ve izany tsy fiterahana maro izany e? Asa tokoa ry Bebe ka. Bebe no nitaiza an'i Adolfo kely. Izay mantsy nataon'i Dadabe anaran'ilay zanako e. Adolfo tsisy fanampiny. Nipetraka tamin'ity tranonay ity izay mivady rehefa nivady e. Naditra be i Adolfo. Nikoizan'i Dadabe sy Nenibe nefa ny ditrany. Nefa na dia izany aza dia tena nanaraka ny sitrapony sy tena nampiata be azy izy mivady e. Matetika tokoa ange hono ry Bebe no maditra ny taizan-draibe sy renibe e. Tsy dia mino izany aho fa arakarak'ilay zaza io. Izany ve? Tsy teo intsony Dadabe e. Tsy maintsy nolazainay mianaka azy ny marina rehetra. Hum. Hahatezerana ny azy nandre an'izany a. Toy ny olona romotra izy nanomboka teo. Tezitra tamin'ny nataonareo ve? Tsy fantatra intsony e. Nahalala ny marina ihany koa ve ny rain'i Mama Saholy? Tsy fantany marina satria tsy teto an-toerana izy e. Naditra, tena naditra i Adolfo e. Isaky ny mahita ahy izy dia vava be sy gidragidra no nataony. Vao mainka anefa nitiavako an-janako izany e. Mahery setra tsy nisy toy izany izy ary efa nahafaty ny namany. Namono olona ve? Tsy indray mandeha fa efa maro e. Niaro azy foana aho. Efa tsy teo intsony koa moa Nenibe. Niverina ny rain'i Saholy dia niteraka an'i Saholy izay. Nanamboatra villa roa aho ho azy dahy zanako. Izaho mantsy no nomen'i Nenibe ny fananany rehetra ary taninay ireo toeran-trano vao namboariko ireo e. Nanambitamby fatratra an'ilay zanaka aho fa vao mainka anefa toa nampasiaka azy izany. Dia tena tsy nampahafantarinao ny vadinao mihitsy ve fa zanakao i Adolfo? Ie. Asa, fahadisoako ve izany e? Nisy namono koa ny rain'i Saholy. Asa ary marina fa tonga dia tany amin'i Adolfo ny eritreritro e. Hoe izy namono ny rain'i Saholy e? Ie, marina tokoa anefa ny eritreritro. Andray. Satria ny vavany mihitsy no nilaza an'izany. Nitsetsitra ny fananako fotsiny hono ka dia novonoiny e. Tena be mpisaina izy izany. Noheverina fa nilamina iny raharaha iny. Iray taona taty aoriana anefa, nilaza ny polisy fa nisy vavolombelona tonga nilaza nahita ny namono ny vadiko, ka dia nisokafana ny fanadihadiana. Eo ilay fon-dreny e! Nomeko volabe sy volamena maro i Adolfo, ary nasaiko nandositra dia lasa izy. Dia nanahoana ny tohiny tany amin'ny polisy? Tsy nahita an'i Adolfo izy ireo, satria nanova endrika ilay zanako. Izaho aza saika tsy nahalala azy rehefa tonga teto izy. Dia, dia ahoana hoy izy rehefa tonga teto? I Adolfo reraky ny daroka sy ratra no tonga teto anatrehako. Avy nifanenjehan'ny polisy sy zandarma tany ho any izy. Zara raha tonga teto. Notsaboiko roa andro izy dia maty. Ndry. Mampalahelo izany. Eny e, tsy nisy afa-tsy izaho irery no teto. Naleviko ato ambadiky ny trano ato i Adolfo. Nisasaka ny alina no nanovako an'izany. Andray, tena lalina izany tantaranao izany. Mampalahelo. Iangaviako ianao ahy kombava ry marina a! Asa mbola misy fotoana ilazako an'izany rehetra izany amin'i Saholy e. Matokia ianao ry bebe a! Ny tanako ho ahy samirery tokoa izany tantara rehetra izany. Andray re ty hatsaranao anaka e. Toy izao rehefa tsara rafozana e. Fa mba toa an'iza loatra ary izany rafozanao sy izany olon-tianao izany e? Hahita azy ianao rahampitso e. Sady ho avy aty koa papa sy maman'i Hery araka ny lazainy tamin'ny telefaonina teo. Dia tsy maintsy mijanona aty ve izany aho androany? Hay, mba androany fotsiny re ry mama a! Aa, mampalahelo ahy ange i mama any an-tanàna e! Sady tsy nilaza taminy aho hoe hijanona aty. Hanatitra an'ireto akoho anareo mianaka ireto fotsiny izao ny diako. Mba miangavy re ry mama a! Sady te hahita anao mihitsy ange i Hery e! Ekeko ange ny hijanona e! Fa manany an'i mama fotsiny aho a! Soa fa efa feno aloha ny siny be ao ary efa misy laoka ao e! Hampitondra zavatra ho an'i Nenibe aho sady mba ho fialan-tsiny e! Hum, hafa indray izany. Andray, ary tena mitovy be mihitsy nareo mianaka an! Miaiky toa an'i mama aho. Ary tsy mbola nikasihana eto ve io volonao io fa tena lava be mihitsy ity zoko. Efa notapahana ihany e, tamin'ny mbola kely. Ny ahy ity voloko ity tsy fikasihana ety a. Fa vao mainka toa mety tsara sy matevina ny volonao. Mama manamboatra ny voloko isa-tapa-bolana. Fa aiza tokoa moa no misy anareo e? Any ambanivohitra e, lavidavitra ihany an. Dia tany foana ve no mipetraka nareo hatramin'izay? Tanànan'ny fahazazana any e. Ao fa rehefa misy fotoana malalaka re dia ndeha ho any izahay mianakavy e. Sady mahafinaritra be ange any e! Feno hazo sy zavamaniry maro be. Tendrombohitra mitomandavana sy renirano be. Ampilendalendai mama indray mama a! Tia toerana toy izany mihitsy aho ka. Reny izy mianaka. Tena mivandravandra be kosa ity lehilahy ity e! Sady tena mitsikitsiky be. Andao lesy ry Omar raha mbola ho aiza indray ialahy, andao lesy e! Lasa ialahy mandeha any e! Manahoana chérie? Manahoana ianao? Mahafinaritra ahy kosa aloha ny sipa tsy miavona ohatranao izao a! Efa ela no nahatazanako anao tety Ankatso tety fa ohatran'ny nisy mpitsena sy mpanatitra foana fa fa zao lasa aiza ledala e? An? Sahirana kely. Fa inona no ilanao amiko e? Eh, ny fitiavanao ry malala. Eh, tena babo ny fonao Jafara. Tia be mihitsy e. Eh, sa efa hoe vadin'i Lery nefa mbola isihako ihany na efa voabahany aza ny toerana? Andraisany fahasahian'ity tovolahy ity. Aiza ho aiza amin'izany i Hery? Toa mahafinaritra be ahy sahady ny miresaka amin'ity tovolahy ity izany. Mba inona kosa no valin'ireny fitiavako teo e? Mba fitiavana tsy ritra toy ny an'i Dada sy Neny e? Tonga aloha dia lazaiko fa tsy mbola manambady aho e. Ah. Na izao paoziko izao aza ve dia efa madama? Tsara kosa izany e. Faly be aho mademoiselle. Manolo-tena ho mpanatitra anao dia ho mpanomponao ihany koa. Hum. Mahafinaritra koa ny miresaka amin'i Jafara. Marina no anarako. Ah, tena marina ve? Marina e! Tsy matoky ahy ve ianao? Tena reveko kosa aloha ity sipa ity e. Hum! Tsy hahavotsotra io fa ho fikiriko. Araikitro amin'ny lakôly mihitsy. Fa aiza ndry ny mody ry marina moa izy teo? Eny hoa! Tsy lavitra eto marina ny mody. Ary maharaka be sy milomano ao anatina kôzikôzy mihitsy ange ndry izany ry malala e! Dia ahoana amin'izay aloha ilay valin-teninao e? Hum, aleo aloha hieritreritra aho e! Omeko fotoana malalaka ianao ry malalako a! Tiako be ny molotrao mavokely be io a! Izany e! Mampite hanaikitra mihitsy. Tsy mba oroka ve ny anao fa kaikitra? Omenao oroka eo amin'ny molotra ve aho? Aa, aleo handeha amin'izay aho fa eto ny lalana mankany aminay. Eny ary e, manantena eo aminao aho a. Tsoriko aloha ry Jafara fa za tsy tia olona mpandainga a. Ess, aza matahotra ndry fa tsy handainga amin-dry izany Jafara e. Dia mila an-dry ho marina toy ny anaran-dry koa ny ahy a. Za efa izany mihitsy e. Tsy nataotao foana ange io anarako io ry Jafara e. Matoky aho ka. Fa hono a? Ka ho aiza tsika rahariva e? Rahariva ahoana? Mba hiaraka rangaha tsika rahariva a. Humm, tsy raikitra izany. Sady zavatra tsy mbola fanaony marina koa e! Ndry ity zany moa le mbola madio tsy misy pentina amin'ny lafiny rehetra. Voalazanao, ary tsy azo lotolotoina izany fa tonga dia oainina be raha fotsiny mangatsangatsaka no misy tasy kely. Fa angaha masiaka Rabôfy sy Rabaininareo le aza? Tsy misy Rabôfy sy Rabainina fa Bebe no ao e! Nefa tena masiaka be tokoa a! Sady tena sarotiny. Dia tsy afaka mibolila kely mihitsy izany tsika roa nefa mba hoe mpifankatia be e! Vao omaly ange isika ry Jafara nifankahalala e! Marina, tena marina ange izany kôzy lazaiko an-dry izany e! Tena tiako be mihitsy ndry! Babon-dry tanteraka mihitsy ny foko ry marina malalako a! Aza raisiny ho vazivazy rangaha izany resako izany e! Za aloha tena mahita fa olona tsy tia vazivazy ianao e. Izay mihitsy ka! Nefa efa nolazaiko fa aleo aloha aho hieritreritra, amin'izay no hahafa-po anao amin'ny valin-teniko e! Eny ray arako, hiandry izay fotoana hieritreretanao aho izany na afaka dimy taona aza. Misaotra amin'ny fandraisana taona. Nefa aza manahy fa tsy dimy taona fa efatra taona sy 11 volana fotsiny dia hanome valin-teny ho anao aho. Eh, misaotra akia ry Malala, fa hono a? Hum? Dia raha atoandro kosa ve izany dia tsy mba afaka miaraka misakafo e? Hum, mbola tsia ihany aloha hatreto an. Fa mba inoako kosa hoe eny atsy ho atsy a. Fa mba toy ny ahoana ny tsiron'ireny sigara ireny ry Jafara? Eo manandrama dia mahalala ny tsirony ry fa raha hiteny fotsiny ary ange dia tsy ho fantatrao mihitsy e. Hum, tsy te hanandrana aho ka. Ianao ihany io ko. Za akory tsy manakana anao tsy hifoka. Za ange tsy masiaka ohatran'ny bebe anareo e. Ianao ty ry Jafara a. Dia ianao io izany ilay zoky tsy miraharaha ny ataon'ny zandrinao? Le ty e. Fa angaha kosa dia tena efa zokiny be mihitsy ity izany lazainao hoe zoky ka. Fa ratsy angaha ry Tony izany atao hoe zoky izany e? Ah, ilay izy anie tsy hoe ratsy e. Tiako ho fantatry ndry fa za ange ka lahy tokan'i dadanay sy neninay e. Tsy manana zandry. Tsy mahalala mihitsy hoe ahoana ny tsiron'izany manana aretam-po izany. Fa dia nandeha irery foana teny ny tenako. Hay ve? I dada sy neny ihany no mba tena namako akaiky dia nihantahanta teny e, ary tena nampihanta be ahy mihitsy. Tena sahala ange izany izaho sy ianao e. Saingy ny tsy itovizana dia izaho tsy mba nahalala an'izany hantahanta izany satria tena nahantra izahay sady tany ambanivohitra be koa no nipetraka. Tena nahantra? Eny hoa. Fa dia nikiry sy niezaka izany ny ray aman-dreninao ka nahatody anao hianatra aty Ankatso? Tsy manana an'izany ray izany aho. Fa ny nenibe sy mama no nitaiza sy nikarakara ahy hatramin'izay. Fiezahan'izy mianaka no nahatonga ho tonga aty e. Mampalahelo izany tantaranareo izany e. Za aloha tsy te hizesta aminao ry marina fa za kosa aloha dia tena miadana mihitsy e! Ary ankoatran'izay manao izay tiako rehetra. I dada sy neny rahateo moa ho tia ahy. Ka ianao irery no zanany ko. Ianao koa nge vavy tokana e! Saingy noho ianao nahantra dia tsy afaka nampianta anareo ny mamanareo ko. Izany tokoa no marina e! Fa andeha amin'izay ary Jafara fa sao dia sasa-miandry eo bebe anay a! Ohatran'ny misy zavatra tsy mazava kely e! Inona? Izy io bebe lazain-dry io foana ka, hein? Sa le tany ambanivohitra? Ok izay ny resaka fa efa te hody aho ka! Dia rahariva izany e! Mazotoa ndry! Ianao koa e! Tena tsy mbola nahita sipa toa an'i Marina iny kosa aloha e. Marina tsy tena petahako iny sady tena tsara tarehy be ko. Tena tiako aloha izy e. Ary le bandy hitako niaraka taminy iny ara toa tsy mitsena azy tsony. Sa ve hoe nisaraka? Hum! Enga anie ka hoe nisaraka tokoa ko. Hum, ka manaona ny fianaranao e? Mandeha tsara. Hay, fa maninona hoa no ohatran'ny hafahafa be izany ianao e? Tezitra aminao aho. Dry, fa ahoana e? Eh, inona no nataoko anao ka? Maninona mihitsy raha miaraka ianao sy iny nomena anao iny e? Ataoko ihany ny tsy hiteny fa manararaotra. Tsy miraharaha intsony fa dia any amin'ny nomena foana. Tena tsoriko aminao mihitsy ry Hery fa tena hafahafa ianao sy iny nomena iny ah. Fa asa izay niantefanao tamiko izay lasa mpanelingelina ny fiarahanareo. Marina. Eny e. Tena tsy manome tsiny anao aloha raha miteny ohatr'izany ianao e. Ka marina ny ahy e. Eny hoa, tsy mandiso anao aho. Tsoriko tokoa ry marina fa tena mifampiraiki-poko tokoa izaho sy Nomena. Nareo ray aman-dreninay aza dia tsy gaga ny amin'izany. Nefa ry marina diso kely ianao fa tsy mivadika amin'ny voajanahary izany na izaho na i Nomena. Mandainga ianao ry Hery e. Izany no izy e. Na i Bebe na ny reninao sy ireo havanao, fantatro raha vao niaraka isika dia Nomena ny resaka nataon'izy ireo voalohany. Midika izany amiko fa nomena ny voaloham-pitiavanao fa tsy haiko fotsiny ny antony niarahanao tamiko. Marina. Tsy handainga aminao izany aho ah. Fitiavana toy ny namana no itiavako an'i Nomena. Ary fitiavana hafa noho izany no itiavako anao. Inoako fa raha marina izany lazainao izany tsy niaraka taminao aho e. Efa izany mihitsy ianao ka. Tsabahana daholo na lahy na vavy. Esory ao an-dohanao re izany e! Tena tia anao ange ry marina e! Ary tsy hamitaka anao velively. Eo fa manomboka izao dia ho avy aty foana ary aho, ohatry ny teo aloha. Rehefa avy nanome fahafahampo an'i Nomena nandritry ny iray volana ve dia hitodika aty amiko indray e? Hum! Tsy marina no anaovanao lalao roa ry Hery a! Tsy ilaiko akory ny mahita anao hanelingelina ahy. Bebe jerena sy vangiana aty manomboka izao. Fa inona ity lazainao ry marina a? Ary lasa mivoaka any! Teny gasy tsy miverina indroa. Ah, aza atositosika ohatr'izao ary fa henoy kely aloha ny teniko e. Lasa ianao e! Lasa ianao mandeha any fa tsy, tsy mila mihaino anao intsony aho. Ahoana izany ry Hery a? Izay no teneniko amin'i Mamy izay e, izay ny zava-misy. Tsy izaho tsy eo amin'ny toerana marina kosa aloha e. Fa nareo sy Nomena ange dia tsy vary sy rano intsony ilazana azy fa mihoatra an'izany e. Nahoana izy no tsy ho tezitra ka? Mama, tsy izany ange fa tena tsy hitako mihitsy izay atao e! Tena nankararirary ahy izay ranomaso nomena izay. Vao niaraka mantsy izaho sy Marina dia ohatran'ny hoe adinodinoko izy e! Ka tsy maintsy niaraka taminy foana indray aho. Tsy azonao zaraina roa ny tenanao ry Hery a! Fa dia inona tokoa moa no tena tsy ifankafoizanao sy Nomena ireo e? Mampiaiky volana mihitsy ka! Mama, efa fantatro ihany fa efa ela ange izahay no niaraka e! Nifanara-tsaina, nahay nifandefitra tamin'ny zava-drehetra, tena mifankatia e! Izao fotsiny lazaiko anao ry Hery a! Tody safidy goavana ianao amin'izao fotoana izao. Eny fa na dia lehilahy sy vehivavy aza. Mila misafidy ianao an! Na i Marina, na i Nomena. Dia ho izany tokoa ve ry Mama a? Tsy maintsy izany e! Fa izao, hanampy anao ihany aloha aho. Tena mila an'izany tokoa aho e! Tiako loatra ange marina e! Fa i Nomena koa tia anao? Bebe ô! Ahoana? Tena noana be nge aho izany e! Efa ho masaka anie ny sakafo e! Eny e, na izany aza, eo hanamboatra odim-boava fo kely ho anao aho. Hay. Fa nahoana kay no hariva be ohatr'izao vao tonga ianao e? Mbola niaraka tamin'izay namako izay aho. Marina? An? Tandrema tsara ianao amin'izany namana izany a! Misy ange izy ireny ka tena ratsy e! Fa izay namako izay ange ry Bebe ka mahafinaritra be mihitsy e! Tsy mitarika ahy amin'ny ratsy ary tena manaja ahy sy ny safidiko izy. Ny tiako lazaina aminao ry marina dia aza manaiky ho tarihin'ny namana izany. Misy resaka kely tiako atao aminao tokoa ry marina ka aleo handroso vetivety aloha. Mandrosoa ary e! Tena mbola be korontana be ny ato a! Mbola vao teo aho no niarina teo am-pandriana. Tsy maninona izany e. Za anie mahalala tsara ny efitranon'ankizy e. Ka mipetrapetraha ary mamy e. Misaotra betsaka. Asa, efa fantatrao ve ny anton-diako hiresaka aminao izao? Momba anay sy Hery? Izany tokoa e. Marina, te hiteny aminao aho za hoe aza tapahan'izany ny aminareo sy Hery e. Mama, ny tsy tantiko aminy ange dia tena hatakalony an'i Nomena aho e. Izy anie tsy nanakalo anao tamin'i Nomena e. Fa nampitovy ny toeranareo dahy izy. Hay, mama koa mahatsapa an'izany e. Notantarain'i Hery tamiko mantsy ny zava-drehetra. Tena vaky loha mihitsy izy an satria samy tsy foiny ianao sy Nomena. Ianao olon-tiany an. I Nomena tena namany akaiky efa hatramin'ny ela be. Mama, na za koa aza ange dia sahiran-tsaina e! Ary mieritreritra azy sy Nomena ho mpisipa miaraka mihitsy. Ialako ny lainga anaka fa raha ny eritreritro an, toa tsy i Hery no hivadika toy izany. Nefa inoako ry marina fa tsy misy an'izany a! Ary enga anie mba tena tsy hisy izany e! Dia ho asa ny hanjo ahy raha iny zanako iny no mahavita an'izany. Efa miandrandra zafikely aminy tokoa mantsy izay mivady e! Rehefa safidiny moa atao ahoana e? Fa za dia tena kivy tanteraka an! Marina a! Alamino ihany re anako. Eny ary e! Noho ianao ry mama dia hizaka ny handamina aho. Nefa dia miala tsiny raha toa ka tofoka satria tena tsy tsy hahazaka aho. Marina, tena angamba ho lasa adala raha tsy ianao no vadiko ange. Ary raha ny fihavananao sy Nomena no rava dia ho lasa inona ianao? Aza rariana ho rava ny fihavananay e! Efa nanaiky izy ny hitazona ny toerana faharoa satria tsy mahafaly azy raha rava noho ny aminy ny fifankatiavantsika. Aleo tsy tohizina any koa izany resaka izany kah. Fa ny tsy azoko, nahoana no tsy mahatoky hoe tsy misy inona ny amin'i Hery sy Nomena? Ary tena tsy misokatra amin'i Nomena iny ny foko. Hum. Lasalasa saina ange ny malalako izany e. Fa misy inona indray aloha e, an? Toa efa manonofy ny eny amoron-dranomasina sahady aho izany e. Toa tsy andriko ny amin'ny herin'ny sabotsy. Aa, vetivety akia izany dia tonga hiara-hifaly eny amoron-dranomasina indray tsika mianakavy e. Fa ny mampalahelo ahy fotsiny hoa ry Hery dia Bebe tsy mba mety mandeha. Ka Bebe nge efa hatramin'izay mihitsy izany e. Ohatran'ny hoe tsy foiny ilaozany ity tanànany ity, na dia hoe iray andro fotsiny aza. Dia tsy fantatr'ireto zanaka sy zafikelin'i Bebe ireto tokoa mantsy ny zavatra miafina amin'ity tanàna ity. Fa nahoana re no lazainy ahy izany e? Tena matoky ahy izy. Marina. Ahoana izay? Efa vonona aho efa hatry ny ela. Ny amin'ny inona moa izany ry Jafara? Bitsio ato an-tsofiko amin'izay ilay teny mamy tsy mandiso fanantenana e. Jafara, tiako be tokoa ianao. Izany ve? Ary tena laniko hatramin'ny fihetsikao manontolo. Raha coco ianao dia laniko hatramin'ny voany. Marina! Misaotra anao tokoa akia mihevitra toy ny coco a. Ny coco tokoa mantsy tsy misy very ny aminy manontolo fa azo ampiasaina sy ilaina na ny hodiny aza, ny voany, ny tahony sy ny raviny e. Dia toy izany koa ny ahy. Ilaina ho ny fiainanao manontolo. Inoako tokoa ry Jafara a. Inoako fa ho tsara noho ny coco ianao. Tsy handiso fanantenana ahy. Matokisa ianao ry marina. I Jafara tokoa ity, i Jafara tsy mpandiso fanantenana. Marina? An? Toa efa nampoiziko ihany ny valin-teninao. Izany ve? An. Satria ve tsapanao fa tena mankafy ny miaraka aminao aho? Tsy izany ihany ka, fa tsapako amin'ny fihetsikao mody mampifilafila nefa io eo ihany. Ianao mbola bedin'ny bebe rangorinareo an'izany fotsiny ange fa raha tsy izany dia efa niara-namonjy alim-pandihizana tsika. Fetsy be ianao. Fa ahoana? Tsapako avy hatrany fa mandraviravy ahy amin'izany ianao. Tsy manery fa mampilendalenda. Ka ilaina ihany ange ny mahita ny tsy fahita e. Angamba. Fa andeha amin'izay aho fa hariva ka. Ka eo ary bisous kely amin'izay e. Andraso eto ihany aho a. Ah, andrasako eo ianao. Asa fa toa raiki-pitia be amin'i Jafara aho. Tena i Jafara no tiako noho i Hery e. An? Amin'ny fomba ahoana anefa no hisarahako amin'i Hery? Tombontsoa goavana anefa no azoko noho izay miaraka. Tsy mandoa trano, tsy miantoka sakafo, ary handeha any an-dafy rehefa vita ny fianarana eto. Tsy maintsy mahay milalao ndry ry marina fa mba tsy hamoizana an'izany rehetra izany. Ahoana? Ekenao ve izany teniko izany ry marina? Tena lehibe tokoa ny fitiavanareo ahy ry mama. Isaorako anareo foana izany. Eny, tsy ho voavaliko izany. Ekeko tsy misy fepetra izany e. Hisy toy izany indray ve? Rehefa mifandinika izay mivady mantsy dia izay ny fanapahan-kevitray e. Nefa moa tsy maintsy arahana ihany izay tianao sao dia eny Ankatso ihany no tianao ko. Ny ahy rehefa aizako n'aiza n'aiza dia ianarako daholo. Nareo mivady aza hahafoy vola be ampianarana amin'ny tsy miankina ko. Mila mahay fianarana sy tokony hanana fahaizana ambony daholo na lahy na vavy ry marina a! Ka tianay olona manam-pahaizana tokoa ny vinanto vavinay. Ary oviana ianao no hidina any ambanivohitra? Efa tsy maninona hono nenibe any araka ny lazain'le le sofera mpitondra hafatra tamiko. Ka dia amin'ny sabotsy izao aho no handeha ho any. Fa angaha tsy handeha Hery nefa sabotsy anie io e! Ay! Handeha izy ka! I Hery ve hamela handeha irery izany? Izany tokoa mantsy ko. Mama, handeha amin'izay izay e! Tena efa hariva be ity ny androko. Efa vita angaha ny nataon'i Papa tao? Hum, somary alinalina izaho sy Papa vao hiverina eo rehefa avy manatra marina e. Dre, fa mbola ho aiza nareo mianaka? Mba hijerijery tanàna e. Hay ve mba manao vazivazy toy izao i Hery ity e? Hum, dia mazotoa ary e. Vazivazy izany ry Mama a. Hum, andao amin'izay ry marina. Andao ary e. Tena tiako ery ny aty ambanivohitra aty a. Ho tamana aty ve izany ny zanako lahy? Hum, tena tamana tokoa manko. Raha ny tiako izao an. Hum. Dia aty nge no hanaovana ny mariazinay sy marina e. Dia hanaiky an'izany ve ny ray aman-dreninao? Sady ny anay ange izao trano ratsy izao e, tsy toy ny anareo. Azo alamina ny zava-drehetra ry mama a. Ary raha hoe ity trano ity indray ny olana dia amboariko sy ataoko goavana sy tsara io rehefa tafaverina avy any an-dafy aho. Marina ve anaka? Marina izany ry mama a. Teniko izay dia tsy maintsy tanterahako. Hum, dia misaotra anao mialoha ary anaka fa tena vinanto mahafatra-po tokoa ianao. Tsara resaka ange nareo mianaka izany e. Fa maninona no laozanao ao mamy e? Matory nga izy? Aa, tsy matory izy ka. Ka aleo za ndray ary no ho aminy eo e. Mandehana tokoa ary e. Sady te resaka aminao izy. Hum. Tena mahafinaritra ahy iny hery iny an. Tena nahazo lehilahy tena tsara ianao anaka. Izany ve? Ah, soa aloha ianao fa nalefa tany Iarivo e. Raha nijanona teto foana ianao dia toa ahy. Sambatra ianao. Isika mianakavy mihitsy mantsy e. Raha tena iny tokoa no ho vadinao. Hay ve e? Ndry, ary toa hafahafa be nge izany famalinao izany e. Sa ve tsy tia anao akory Hery? Hum, ndeha hiditra hisotro ronono fa efa fotoana fanaovana goûter izao ka. Toa ohatry ny hafahafa be anie marina izany e. Misy antony izao ka. Jafara malalako. Ahoana akia marina tiako a? Jafara, tena raiki-pitia be aminao aho. Tsapako ho tena mitombo isan-tsegondra ny fitiavako anao. Marina ve akia izany ry malalako? Te hahita be anao foana aho. Malahelo be anao koa. Tena tsy andriko ny hahitana anao aty am-pianarana e. Te hanontany anao aho hoe fa nahoana ny raiki-pitia be aminao aho e? Hay ve e! Tsotra be. Hoe ahoana? Satria izaho manao ody fitia. Marina ve izany? Ah, vazivazy izany ka. Fa na za koa ny aza ange ry marina tsy afeniko intsony fa tena raiki-pitia be aminao e. Tsy tiako intsony ireo sipa kely fahiny rehetra fa tena ianao no mameno ny foko. Jafara a! Tsy hamitaka ahy tokoa ianao an! Satria ianao no hamoizako ny zavatra maro. Toy ny inona avy moa izany? Ho tantaraiko anao rehefa misy fotoana rehefa avy eo e! Dia le ry tamin'iny koa ve voafaoka ao anatin'izany zavatra ho fafanao izany? Izy mihitsy no voalohany e! Jafara. Ahoana akia? Fihino mafy aho dia horoy. Eo ary e! Tena ny lahy marina ity ry Jafara a! Izy mihitsy aza no nitady an'izany amin'izao. Tsy menatra intsony eto imason'olona be dia be eto. Mama, fa ahoana koa ity tonga tamiko ity? Efa manao ahoana nenibe any? Ah, salama tsara izy fa handalo kely fotsiny aho e. Sady hanatry ity akoho ity koa anareo, dia hiresaka kely. Resaka inona e? Tena tsy mampitombina ny saiko mihitsy ry marina hatramin'izao ny teninao sy ny fihetsikao fony ianao sy Hery nitsidika an'i Mama tamin'iny a! Fa misy inona tokoa e? Hay ve izany e! Dia inona no tianao holazaiko? Ny aminareo sy Hery e! Dia tantarao amin'ny antsipiriany. Tsy misy zavatra lava holazaina Mama, fa izao fotsiny no teniko, Mandra-pahavitan'ny fianarako fotsiny aho no miaraka aminy sy mijanona eto. Fa nahoana ka? Satria manana olon-kafa tena tiako aho. Hum? Tsy mila an'i Hery hanambady ahy. Fa atao tohatra fiakarana fotsiny i Hery. Mazava tsara mama marina izany e! Marina! Zazavavy tena adala ianao! Hahita lehilahy tsara toa an'i Hery ve ianao e? Tsy adala anao izany ary mama a! Tsy hamitaka ahy ny fanapahan-kevitro. Sady resa-pitiavana koa nge io e! Ka izay tiako ihany no manjaka. Tsy azo terena. Hum, mieritrereta ihany e! Efa voadiniko tsara izany mama. Ary mandehana amin'izay ianao mody fa mangina irery eo ange nenibe e. Marina. Mba saino ihany aho izay teniko izay e. Tsy hahita lehilahy toa an'i Hery anie ianao e. Mama. Ka tsy izy hoa no tiako fa i Jafar. Tsy te hampijaly ny fitiavako aho raha toa ka hiaraka amin'i Hery ho vadiny e. Hum. Vehivavy lehibe afaka misaina tokoa ianao e. Izay fa handeha aho. Ampitao any amin'i Bebe Rangory any ny amin'ny fahatongavako teto e. Maika be hono izy efa tsy afaka mivily. Manahoana maman'i Hery? Nomena? Ie. Manahoana ianao? Mandrosoa aloha e. Misaotra betsaka. Efa ato daholo ange ny ankizy e. Ay, iza? Taraiky be ve aho? Aa, tsy taraiky izany ianao e. I Hery a! I Hery a! Ahoana tompoko? Efa io nomena e. Manahoana i Hery? Salama tsara. Midira aloha aty e. Mama, tonga dia asaivo miditra ao anaty fiara ny ankizy e. Eny ary e. Mety amiko ve aloha ity e? Hein, namoaka vaovao indray a! Noentin'le naman'ny mama avy any La Réunion ity dia izaho no atonina azy fa tsy papako. Tena tsara ka, mety. Izany a? Hitombo indray ny fitiavan'ny marina anao amin'izao ko. Aza mahita lazaina eo ry Nomena. Izany ko. Fa andao amin'izay andeha sao dia sasa-miandry any marina e. Dry, ory marina, fa toa tsy mbola niomana foana ianao e an? Efa nanala akanjo e! Fa ahoana e? Satria mbola naka an'i Nomena i Hery dia tsy noraharahiany marina. I Nomena no tonga tao an-trano fa tsy nalaina tany an-trano izany e! Marina, miomàna chérie a! Ary hifonana tamin'ny fahatarana raha tena hoe tara tokoa aho e! Mazotoa nareo fa efa kamo aho, tsy handeha intsony aho. Aza manao an'izany kosa ianao e! Nahoana no tsy handeha indray e? Ka tsy handeha aho e! Mandehana fa sao dia ataondry any ny andro e! Tena lelafina moaky ny faladia an! Aza manao an'izany e! Ndao moa e! Dia rehefa hijanona koa ianao dia mijanona fa ny an'ny marina rehefa izay dia izay e! Hum. Eny ary e! Tsy mandeha ianao fa te hijanona koa aho e! Nefa ny handiso fanantenana an'ireo zandriko nge no tena tsy tiako e! Zay fa handeha aho e! Tonga eo ihany aho rahariva. Soava aty. Malalaka tsara ny dianay sy Jafara anio. Ah, eo anilan'i Jafara no ankafiziko noho ny eo anilanao ry Hery ah. Soa fa nisy an'i Nomena nanilihana. Fantatro fa noho i Nomena no antony tsy andehanany marina io izao. Inona re no ataoko e? Jafara Hein? Handeha hody amin'izay akia aho. Vao amin'ny dimy ange izao e. Ka efa mifanaraka ange isika chérie e. Tena mafy tokoa izany rehefa tsy manana. Tsoriko aminao nefa ry marina fa tsy teo ambany vahoan'ny fahantrana aho. Hanalavitra azy tokoa. Ka izany mihitsy ange ry Jafara no tsy maintsy hiaretantsika aloha e. Aleo vita hatrany an-dafy ny fianarako dia aorianan'izay isika mandeha miala lavitra azy ireo. Satriko foana eto anilanao ry malalako a. Toa tsy foiko hanalavitra ahy intsony ianao. Na za koa aza. Nefa samy mbola miaritra aloha isika e. Jafara. Ahoana akia? Handeha amin'izay aho fa sao dia efa tonga ny mpitsangantsangana ka. Eny ary e. Aha. Any am-pianarana indray e? Ie. Jafara, tonga dia mideha lah a. Eny akia. Ka ahoana ry tia? Mila an'lah e! Efa hoe tena reveko be hoa izy. Ka tsy maharitra ve nefa ialahy a? Mba ataovy misimisy lesy fa tena mihanta be nge izy e. Eny hoa, mangataka gâteau, glace sy ny zavatra ambonimbony toy izany. Merci lesy Bera a. Tena namana lesy ialahy ty. Ah, ka amin'ny firy ialahy no tonga ao amin'ny boîte ary e? Zay izany fa amin'ny foloko ny ahy izany no tonga any. Zay izany fa rehefa avy eo e. Fa hono aloha ty ry Hery a. Hum. Efa ohatran'iny mihitsy ve i Marina iny e? Tsy azoko. Inona no tena tian'i Seho lazaina e? Ah, ataoko ihany ny tsy niteny fa hilaza amin'i Se ihany aho e. Hum. Ny fandraisany ahy tena mangatsiaka be izany. Indraindray midiko tsy jerena izy fa hum, tena ratsy fijery ahy. Inona no tena antony aloha e? Fa tena izany tokoa ve aloha ry Romena a? Hum, tena miezaka aho ny hifandray akaiky aminy satria ise anie no tena namako akaiky e. Nefa toa rano araraka an-damosin'ny gisako. Asa raha hilaza ho mandainga ise na koa hoe heverin'i se ho mankahala azy aho nefa hum. Hum, tsy izany ry Nomena. Fa ahoana e? Fantatro fa tsy mandainga amiko izany se. Efa tena miezaka tokoa ange hoe hanala ny tsy fitiavan'ny marina an'i se e. Zao anie no tsy azoko e. Inona no tena ankahalany ahy aloha? Hum. Iny indray aloha dia tena tsy haiko mihitsy e. Izy nefa efa milaza fa handray an'i se. Nefa tsapako ihany fa sorena be amin'i se izy e. Dia tsy mazava mihitsy e. Tsoriko amin'i se nefa ry Hery a. Efa manomboka tsy handray azy tsara koa aho aloha e. Fa raha tena miova amin'izao ataony izao izy dia hafa indray aloha izay e. Diso ve aho aloha amin'izany e? Aa, tsisy fahadisoan'i se mihitsy izany ka. Inoako tokoa aloha ry Mena fa rehefa mandeha ny fotoana dia hiova ihany marina e. Enga anie aloha e. Ary manam-bola be nge ny malalako izany e. Ah, tsy izany ka, tsy izany fa misy nenitoana izay vao tonga avy any an-dafy dia nanome anah an'ireto vola ireto. Dia nitondra akanjo sy kiraro? Nitondra ihany izy f'efa lasan'ireo tonga aloha e. Dia izany ange no nanomezany vola ahy e. Hay! Ny marina rehetra tsy filaza ry malalako a. Raha mba fantatrao mantsy fa vola halatra ry be ry reto a. Dia inona izao no vidian'lah ho ahy? Ah, ze tianao rehetra e. Anomezana fahafaham-po anao daholo reto. Ah, Jafara. Hum? Tiako ange elah e. Aza mody atoandro fa hiara hisakafo any amin'ny restaurant tsika. Hum, tsy eken'i bebe izany. Zao indray ary e. Hum. Tsy hianatra tsika rahariva dia ho any amin'ny hotely. Ka maninona raha rehefa avy mianatra vao mankany? Tsy te hanapaka aho fa mahita lazaina amin'i bebe fotsiny rehefa taraiky harivariva. Ekeko ary e. Tiako ange ianao ity e. O ry mama, fa inona foana ity hiakaranao lava ty ity e? Ilaozanao foana neny be. Marina. Asa anaka fa lasa tsy mitombina mihitsy anie ny saiko e. Ary dia tena mieritreritra be anao aho. Fa mamy ity ve adala e? Neny be any ambanivohitra isana saina fa tsy za tsy manino tsy maninona aty. Marina, tsy eo aminao tokoa mantsy ny toerana an. Tena manahy mafy mihitsy aho ny hidarabohanao anaka an. Satria ianao hifikitra amin'ny hevitrao tsy hanambady an'i Hery io. Raha mbola zany za tsy hidaraboko izany e. Matokia ianao an. Hum, mba saino foana anaka ny atao an. Saino koa ny fahatrantsika. Fa raha tsy ireo olona ireo anie tsika tsy toy izao e. Jereo koa ny fampanantenan'i Hery hanorina trano goavana ho anay mianaka. Hitanao tsara anaka fa hatramin'ny nisian'i Hery dia lasa nisondrotra ny fiainantsika. Ka na ireo olona nanao tsinontsinona antsika hatramin'izay aza hitako menatra avokoa e. Mama, aza matahotra ianao fa efa misondrotra isika. Tsy hietry intsony. Minoa izany teniko izany ianao. Ah, malahelo ihany aho anaka. Olona tsotra sady tsara ange i Hery iny e. Inona mihitsy no tena tsy itiavanao azy? Tsy resaka lava be izany ry mama. Amin'ny fotoana manaraka mbola ho lazaiko. Fa amin'izao aloha milamina aloha ianao. Ary efa manahoana tokoa aloha ny MB any fa avy hatrany dia resaka hafa ny antsika. Ah, efa tena salama izy ka. Ary izy koa anie tsy dia avelako manao raharaha be intsony e. Eh, tokony tsy hanao n'inon'inona intsony mihitsy izy e. Ka tsy mety izy e. Vatany efa zatra niasa be iny ve hono apetrapetrany? Soa koa f'efa misy pompy ao an-tanàna. Fa raha tsy izany mbola lasa naka rano tany an-doharano tany izy. Fa angaha mbola matsaka rano ihany Nenibe amin'izao e? Efa asiako rano foana ao an-trano fa mbola lasa ihany izy mitondra an'ilay siny kely 2 litatra iny e. Vatany efa zatra niasa tokoa ny azy ka. Na izany aza ry mama, teneno tsara ihany izy ka. Za aza ankehitriny vao nanenina tamin'ireny nataoko azy ireny ko. Mijery ny fahanterany aho izao, mirotsaka ny ranomasoko. Ka izany no nianerako fitiavana goavana aminy sy aminao amin'izao fotoana izao e. Ah, tena miaiky tanteraka ary marina fa tena niteraka zaza hendry aho, sady manam-pahalalana. Izany no ilazako aminao teo hoe aza matahotra izany fa i Marina ange tia e. Mahatoky anao foana tokoa izay anaka a. Eh, inona aloha izao no tiany marina e? Ny tiako hoe ahoana? Asa, tsy haiko hoe hitsangantsangana ve sa hijery cinéma sa... Hijery cinéma. Hay mitovy fitiavana cinéma tsika ko. Fa handeha hiaraka amintsika koa angaha izy telo mianadahy a? Aa, i Nomena sy ny olon-tiany dia za sy ianao e. Hay. Ny hijery cinéma koa mantsy hono no safidin'izy roa fa ze tianao fotsiny nge no nanontaniana e. Ah, dia efa miandry ao anaty fiara ao izany izy roa? Hum, ny voalazanao mihitsy. Ka mety ve aloha izao paoziko izao hoe. Hum. Hozy mantsy bebe hoe tiany hanaovako. Ah, tena mety tsara ka, mety akia izao a. Ah, ka mandehana ary aloha mankany amin'i bebe fa hanamboatra volo vetivety aho. Asa ary tao a. Eny ary e. Atao ange ny tianao malalako e. Mandefitra kely aloha ianao ry Javara malalako a. Androany sy rahampitso. Tsy mahay tsy mahay mandamin-javatra raha te ho tody amin'ny tanjona. Oay e! Ary tena mahay mandihy be kay ity malalako ity a! Ianao koa ary tena mampiaiky ahy mihitsy a! Eh, tsy midoka tena fa raha tsika indray aloha izay karazan-dihy mivoaka rehetra tonga dia hay tsy misy mpampianatra e! Izany ve? Mhm. Dia ampianarin'i lahy a! Mahafinaritra be ny mahita anao mahay mandihy toy izao. Eh, vonona hanampianatra anao na androany aza e! Sss! Tapitra sahady ilay iraka. Eh, andao aloha hipetraka kely hisotro ranom-boankazo e. Tena mafana be aho. Eh, dia tsy hisotro afa-tsy ranom-boankazo foana ve ianao e? Fa tokony hisotro inona koa ankoatran'izany e? Whisky sa labiera? Eh, izay tianao ka. Aleo tsy androany ka. Eh, izay tianao aho io fa tsy terena ange e. Fa mba hanandramanao fotsiny no nilazako an'izany teo. Zay bebe a! Lasa a! Tena angoliny antsika eo ivelany ao zay Jafara. Bebe rangory koa be resaka loatra ka. Ah, aleo sokafana moramora ny varavarankely fa maharantsofina loatra bebe rangory. Zay. Jafara, Jafara. Aty aho e. Midira moramora. Soa fa lehibe ity varavarankely ity. Ah, tena mangatsiaka be. Fa maninona no ela be tao ianao e? Sa efa izany foana? Ka satriny aza hijanona hatory ao aminy ao e. Ah, fa reo aloha ny sakafonao e. Efa nataoko tsara foana. Satria efa elaela no nampidiniko aty. Tena ohatran'ny tsy tia ho aty izany intsony ary marina. Fantatro. Matahotra an'ity tanànan'i Bebe Rangory ity koa Jafara a. Tsy afenina fa tena nitsangam-bolo mihitsy aho tao ivelany taoko. Te hiverina anefa fa tafiditra ao anaty vavahady. Izay mihetsika heveriko fa inona daholo. Nefa tsy misy inona akory e. Ah, omeo rano fa tena henjana koa izany varinareo izany ka. Raha Soloa fa be dia be ny laoka e. Ka raha tsy toy izany ny vary dia tsy tian'i Bebe Rangoriko. Mahatsiro be nge ny laokanay e! Matsiro tsy misy toy izany mihitsy ka. Sady tena malemy be. Ie. Mandeha tsara ve ny fianaranao ao ry marina? Tena efa miezaka tsara ry mama a! Ary inoako fa tsy misy famerena ataon'izany mihitsy amin'ity taona ity e! Hay tsara tokoa izany. Efa kely sisa dia hifarana ny taom-pianaranao dia hianatra any amin'ny sekoly vahiny ianao izany. Tsy andriko ery izany ry mama a! Fa mety ve aloha izao famonosako an'ity nem ity izao e? An? Tena mety ka! Hosory tsara fotsiny tsy hiparitaka. Manitra ange izy izany e! Ah, aleo hanandrana kely mihitsy aho. Efa masaka ireo e! Tandremo fotsiny sao leo a! Aleo marina ajanona fa sao dia ho leo ka! Matsiro kokoa io rehefa endasina. Ampy antsika ve ireo anaka? Ah, efa tena betsaka ireo e. Sa vitaina daholo ireto efa natao ireto? Izany tokoa. Fa tena zanaka mpanan-karena be ve izany bandy izany e? Voalazanao, tena mpanan-karena be tokoa a! Nefa tsy ataoko mahataitra ahy izany fa ianao na dia tsy manana aza no tena tiako be. I papa sy mama aloha tsy azo lazaina hoe manana nefa tsy sahirana velively. Saingy tsy dia manome vola ahy kosa e. Misy fahamarinana ihany aloha ny azy ireo e. Tsy manazatra vola zanaka nefa tokony hisaina hoe firy taona ianao. Mba mila na dia vola kely aza e. Soa aloha fa nisy an'i Bera tena namana e. Fa raha tsy izany tsy misy nihetsehana mihitsy. Mahafinaritra kosa iny namanao iny a. Fa ty izy mitady hikaoty any tena mahasosotra kely aminy. Fomban'ny nedala izany ka. Eny e, fa arakaraky ny sipa io, izay malemy dia azony. Tsy izaho izany a. Ny haja fara ihany. Azoko antoka tanteraka ianao e. Fa ho aiza indray tsika rahariva aloha e? Any amin'ny boaty ihany e. Eh, raikitra izany ary e. Fa efa amin'ny firy izao ro marina? Efa hoe amin'ny efatra maraina. Tena ohatran'ny hoe amin'ny roa le aza. Tena mampatahotra mihitsy ity lalana mankaty aminareo ity ka. Marina raha tsy tena tiako ianao, hum, tsy mba nanatitra anao taty aho. Tena toerana hafahafa ange ilay izy e. Tsy zatra ianao chérie a. Jerevo ange ny fitazanana ny tranonareo avy aty ambony aty e. Tena ao anaty lobolobo mampitahotra be. Maninona koa raha tsy mitokana be aty e? Tonga isika. Mandehana miverina amin'izay ialahy e. Ay. Amin'ny lahady izany e. Ah, tena manaikitra be izany torimaso izany. Tena saika tratra i Jafar. Efa tamin'ny 12 alina nefa izay dia nandeha tany amin'ny hotely. Ry mama ho avy eo androany. Enga anie ka ho raha atoandro ireny vao tonga aty. Marina? Marina? Ohatray, mbola matory ve nefa efa amin'ny folo izao? Hum. Sao dia mba marary kosa e. Marina! Marina! Lety, tena feo an'i Hery izany. Efa tonga angamba ry zareo. Tena mbola miraikitra be nefa izany torimaso izany. Marina! Voay akia, voay e! Ho avy e! Manao ahoana? Hum, manao ahoana ianao? Fa nga aloha marary e? Manao ahoana marina? Manao ahoana ianao? Salama tsara e! Ary aiza ry mama? Aa, ho avy eo ry zareo fa za no niala aloha fa mbola naka ny menako. Efa niakatra tao amin'ny bebe nga nareo? Ein, efa tao izay fa maninona hoa ianao no matory maraina be ohatran'izao e? Hum, reraka kely fotsiny aho e. Aa, avelako eo aloha nareo roa fa ho any amin'ny NB ao ambony aho aloha an. Eny ary e, ho avy any izay rehefa avy eo. Misoloa akanjo dia ndao hanampy an'i Nenibe fa izy irery ange no mikarakara ao e. Eny ary e, aleo andry vetivety aho. Tena tsy mbola nisy toy ity ka. Inona re ny ataoko hanalana torimaso e? Tena ny oroko ve no nandalovany sa tena tany amin'ny marina no nandrenesako fofona sigara izay nifanoroka teo ka. Ny fihetsiny koa aza toa hafahafa be. Ohatry ny olona tsy natory an! Tena mampiahiahy ahy ity marina ity ka! Hum! Dia tena ho voafitaka tanteraka ny sakaizako raha izany. Nefa hum! Tsy ho tantiko mihitsy ny mahita azy ho diso fanantenana sy ho kivika. Maninona re raha arahako maso ity marina ity e? Tena izay rangahy no ataoko an! Ahoana akia Malala? Tena nalahelo be anao mihitsy aho. Izany ve? Na za koa aza ange fa tsy maintsy miafy aloha raha te hiadana e. Marina. An? Tiany ianao. Jafara! Oay e! Ah! Rojo tsara tarehy. Ka ty ve tsy lafo vidy? Ee, izany mihitsy e! Fa tsy ahoako izay vidiny ihany e! Voalohan-javatra atolotronao iny ry malalako a! Andray ry Jafara! Oay e! Misaotra akia malala a! Fa tena tiako be mihitsiny. Faly ange aho e! Aa, etsy roako mamy be ianao. Raha hariva izany andeha hivoaka indray tsika. Ka maninona raha ny amiko e? Dia hiandry anao ao anatin'ilay lobolobo hatramin'ny firy indray ary ako? Hiteny amin'i Bebe aho hoe atao aloha ny sakafo dia tsy miandry ela ianao e! Tena tsoriko eo aminao kosa aloha ry marina fa be ny toerana nandehanako na nilalovako tamin'ny andro alina fa io ao aminareo io tena ohatran'ny mampihoron-koditra ahy mihitsy e. Tena matahotra ange ny hijanonjanona ao an-tanananareo ao e. Ary efa nivoady mihitsy fa tsy hataoko mahita ahy intsony ny ao. Eny e, raisiko ny toeranao e. Matahotra ihany koa ange aho raha mijanona amin'ny alina ao amin'ny toerana mangina e. Misy hevitra indray ary ity e. Hoe ahoana ry marina? Ka efa manao ahoana izao ny fiarahanao sy Marina ry Hery a? Aa, efa tena milamina tsara ry Nomena. Hay kosa. Tena tia ahy marina e. Na nisy aza ireny hoe zavatra nahasosotra azy ireny dia nampandeferiny e. Fa hono hoa. Moa ve efa nitantara ny tantaram-pitiavany tany aloha tany tamin'ny se izy iny aloha? Ny tany ambanivohitra ve hozy izy no menaka? Na ny teto an-drenivohitra koa aza ry Hery a! Hay ve? Raha ny lazainy aloha hatramin'izay izy dia tena nanana namana lehilahy maro e! Ary ireny namany ireny dia samy nihevitra fa hoe olon-tiany na hoe sipany. Dray, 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 dray. Saingy izao a! Ny sainy a! Dia tsy nirona tamin'izany mihitsy. Ny tany ambanivohitra aloha izay e! Ary ny teto an-drenivohitra ka? Inona no lazainy tamin'i Hery? Ny teto an-drenivohitra tokoa vao nifoha ny fitiavany e! Ary izaho no voaloham-pitiavany. Ianao no voaloham-pitiavany? Ehe. Tsy miahiahy ve ianao fa misy ny faharoa ry Hery a? Nomena a! Tena mahatoky tanteraka marina aho e! Marina araka ny anarany izy. Fa inona aloha no mahatonga anao hanontany an'izany e? Tsy azoko. Aa, fanontaniana tonga ho azy e. Polisy tokoa ianao ka tsy omena tsiny ka. Porofo vitsivitsy sisa no andrasako ry Hery dia hihiratra amin'ny voamasonao hahita ny ataon'ny olon-tianao eh. Ah, Mandrosoa e. Marina! Hery! Manahoana ny malalako? Manao ahoana ianao? Manao ahoana ianao? Mba tsy misy fofona sigara indray izy ity ko. Fa saika ho aiza ianao izany ka? Hikarakara ny zaridainanay sy Bebe fa tsy tonga intsony ny mpanao azy. Hum, tsara fahatongavana izany tsika roalahy ry Nomena. Izany mihitsy. Aa, andao ary aloha hiakatra ao amin'ny nenibe tsika raha izany ko. Ka mbola lasa any an-tsena izy. Reto ny fitaovana dia nareo roalahy mihafa dia izaho manala izay tsy izy e. Hay, chérie a. Oh. Hitsangantsangana tsika rahariva a. Hay. Sady ho avy aty koa ny olon-tian'i Nomena. Tsy izao fa amin'ny roa e. Andeha isika e. Tena fangolika ity. Jereo ity fiangolangolany sy fiangotingotiny amin'i Hery. Mahatsiravina. Hitako tsara mihitsy ny fifandravandran'ilay nomen-doza ity. Modiako tsy hijerena. Tena halako io ka. Ahoana ary marina? Tsy be fanontaniana ve ramatoa be tao? Rehefa voan'ny lainga tsara lahatra dia tsy be resaka firy fa ny anatra no tsy maintsy manaraka e. Ay. Tena mitombina mihitsy ny eritreritro ka. Tsy maintsy miaraka amin'io tovolahy io izy satria hery tsy ao. Amin'ity no porofo alaiko farany e. Tsy maintsy laniako amin'ireto ny tontolo androko eh. Fa ahoana hoa? Rahoviana tokoa moa izany lery vao miverina e? Herinandro ireny no any e. Manjaka ny tompony fa tsy eo ny mpindrana. Marina izany. Fa tsara tarehy be kosa aloha malalako amin'izao a. Izany a. Ka hanatrika mariazy ve dia tsy hanao izay mety chérie a. Hay tokoa moa andeha hanatrika mariazy ianao io. Ie, fa anao Rabebe fa i Marina hiara-hidola amin'ny olon-tiany. Tsy ramatoa be ihany no fanina amin'izao fa ny zafikeliny ihany koa e! Marina izany. Tena faly mikakakaka tokoa reto. Tsy ho ela dia hikombona ny vavanao ry ilay saka manafika ity a! Tsara ny masonareo mianaka hijery e! Misy feo ny sary sasany an, ka atongilany koa ny sofina. Ndry! Ary toa marina? Ary izy ity lehilahy miresaka aminy ity an? Ary toa mifanoroka aminy? Fa izy ry nomena? Ah, eny Ankatso ange izany e! Eny Ankatso tokoa io. Eny hoa, eny Ankatso. Tsy mazava aminareo amin'izao ny fihetsiny izao ve fa sipany io e! Sipany io! Io indray ny sary manaraka, jereo indray io. Aiza io lanonana misy azy io ka? Any amin'ny boaty io fa tsy lanonana tsotra e! Ndry, any amin'ny boaty? Fa inona daholo izao ry Nomena a? Iza no nanome anao an'ireo sary ireo ka? Aa, hum, ny tenako mihitsy no nanangona an'ireo ry Hery a! Ary efa fotoana elaela no nanaovako an'izany. F'inona aloha no nahatonga anao hanao an'izany ry Nomena? Tsy hoe tsy fitiavana azy an, fa ny fahitako ny fihetsiny, ny nandrenesako fofona sigara tany aminy. Dia tapa-kevitra ny hanara-dia azy mangina aho, kanjo izao no hitako. Tsy tiako mantsy raha voafahan-dalitra io sakaizako io e. Antra irery marina fa nahoana e? Toa tsy mino aho e! Dia vitanao ve e? Marina? Tsy misy tandroka tokoa ny ratsy e! Aoka izay anaka! Soa aza fa fantatra ny nataoniko. Lainga sy fitaka daholo ve izany no nataonao tamiko ry marina a? Za aloha mahatsapa fa tsy manam-pitiavana anao izy fa tombotsoa no ijanonany aminao. Iza tokoa no hahavita toy ny nataonareo mianakavy taminy aloha e? Hein! Ataoko ahoana koa moa no hiaraka aminy intsony e? Eny e, tia azy aho. Fa noho ny fahamahana ny lainga dia hum, ataoko toy ny tsy misy izy e. Diso fanantenana taminao ary marina. Tena mpilalao sarimihetsika ianao. Any an-kafa indray nefa tohizana izany e. Tsy mitoetra ela tao aminay ny mpandainga. Aoroa ny entanao dia mandehana fa tsy tiako hiara-toetra amin'ny olona mpandainga ny reniko. Efa misy olona koa aho hiara-toetra aminy. Tsy mahita ho lazaina intsony marina io fa miondrika fotsiny. Tsy hanozona anao nefa aho fa mahita ny soa ianao sy ny olon-tianao e. Zavatra iray no mba iangaviako. Ny hijanonako ato amin'ity trano ity satria efa kely sisa dia hifarana ny taom-pianarana. Ie, noho izaho miteraka dia ekeko izany fa alefako aty ihany aloha ireo olona efa neritreretiko hiara-toetra amin'i mama ka. Tsy maninona izany fa misaotra anareo ihany e. Ka tokony asiana polisy roa koa hanara-maso an'i Nenibe aty e. Efa ratsy mantsy ny fiainana amin'izao ko. Hein. Tena fantatro amin'izao fa avy amin'ity nomen-doza ity mihitsy ny fototr'izao. Shh. Tena rava ny tetika rehetra. Hamafisiko tsara fa tsy mihoatra an'io fotoana io ny hijanonanao ato an. An, tsy mihoatra ka. Eh, dia ahoana izany ry marina? Hmm, tena vetsy ilay mpitsikilo ry Jafara. Nibaribary teo daholo ny sary. Eh, izany ve? Fa i mama any ambanivohitra izao no tena mampanahaka. Efa tena nananatra be ahy izy. Tsy afeniko anao fa tena mirona amin'ny hery izy. Iny no tiany ho vinantony. Eh, dia kivy be ve ianao amin'izao? Ntsa, ianao ve eo dia ho kivy aho? Aza kivy izany tokoa e. Eto aho vonona ny hanampy anao ange e. Ary sao dia mba tokony ho any amin'ny reninao aloha tsika e. Mba hiseho any hoe tsika no miaraka ko. Hum, aleo aloha tsy mandeha any ianao fa mbola hitady hevitra aho ka. Tsy tiako mantsy ry Jafara raha diso fanantenana ny mama sy nenibe ze lany mondro kely nanao ze hahatafita ahy. Eh, dia inona anefa no ataonao e? Hum, aleo fa hikaroka hevitra aho. Eny ary e. Manao ahoana ianao? Manao ahoana ianao? Hum, misy resaka kely tiako holazaina aminao. Eh, resaka inona ka? Ny tsy handingananao any ambanivohitray. Efa ny olon-tiako no entiko any ka tsy misy ilana anao intsony. Eny e, fantatro fa tsy misy ilana anao ary marina. Fa ny antony andehanako any amin'ny nenitoa rehefa tafaverina avy any an-dafy aho dia ny hanatanteraka ny zavatra nampananteneko azy e. Eny e. Tsy ho tanteraka ny amintsika. Nefa tsy ho foanako ny tokony nomeko azy dia ny hanamboatra ny trano any e. Efa fandaharam-potoanako sy ny olon-tiako koa ny hanamboatra ny tranonay any ka tsy mila anao e. Eny ary e. Rehefa ianao moa no manakana, ataoko ahoana moa e? Mbola averiko indray a. Tsy mila mandeha any ambanivohitray any intsony ianao. Eny hoa e. Tena tsy tia ahy tokoa marina. Huh. Marina ny teniny nomena. Fa zao tokoa ry mama. Hmm? Manomboka amin'ny taona ho avy io dia aza mandeha aty intsony ianao a. Fa ahoana akia ry marina? Mama kosa e! Tsy fantatrao ve fa efa tena mihasarotra ny fianarana ataoko ka tsy maintsy manenjika cours etsy sy eroa ankoatra izay miara-mianatra amin'ny namana e? Andoavana vola koa ve izany cours ataonao izany? Ie, andoavana vola. Dia i Hery ihany re no miantoka izany e. Hum, tena tsy hahita lehilahy toa azy iny mihitsy ianao ry marina a. Fa hono a? Ahoana izay ry mama? Dia mbola manaja anao foana ve i Hery iny e? Voalazanao? Hum, fa ndao aloha aterina amin'izay ianao ka. Aterina? Hanatra ve ianao? Ie, ateriko mama e! Sady mba hividy tsakitsaky kely koa aho. Izay ange ho ahy e! Gaga mantsy mandre anao teo hoe hanatra fotsiny no hivoahanao ny tranoko. Andao re ry mama fa mbola maika hanatra lesona koa ange aho e! Aa, ary hono aho? Hum? Ary tsy ho avy eo angaha hoa Hery e? Sabotsy mantsy androany. Miteny izy fa tsy ho avy eo hono e. Fa maninona? Aa, mbola mianatra be koa izy e. Fa ho tezitra aminao ary mama, aminao tsy miraharaha an'i neny be io a! Lozanao mandeha aty foana izy! Ka avy nanatitra ireo akoho koa nge aho e! Fantatro izany e! Nefa tokony efa hahatongavanao any antsasa-dalana miverina ny handehananao aty. Hum, aleo mihitsy ry mama miandry ny handehanako any ianao fa mampalahelo ahy mihitsy neny be, lozanao foana toy izao ka! Eny ary anaka a! Hay ve ka tena tia an'i mama ihany ianao ity e! Hafa tokoa ny taloha. Fa na taloha aza angaha lazainao fa tsy tia an'i Bebe? Humm, tsy miteny an'izany aho. Tia azy ianao hatramin'ny taloha fa be famaliana kely fotsiny. Asesiko mody fotsiny mama. Fantatro fa tsy maintsy ho avy eo i Hery hitsidika an'i Bebe. Ho vaky eo ny barara. Hatreto aloha tsy mbola tiako ho fantatr'i mama fa efa tsy miaraka amiko intsony i Hery e. Soa koa fa tsy sahy miakatra ao an-tranon'i Bebe izy. Mahatsara zavatra izany. Tena olona tsara tokoa Bebe a! Na dia fantany aza ny nataoko rehetra, misaraka izaho sy Hery zafikeliny, malahelo izy araka ny nolazainy nefa tsy miova ny fitiavany sy ny fandraisany ahy. Mama Saholy no tsy manaiky ny hijanonako amin'ity trano ity fa tsy izy. Ah, dia handeha fiainam-baovao aho manomboka amin'ity taona ho avy ity. Marina. Fa maninona ny malalako e? Hum, tena mikorontana be akia ny saiko a. Arakaraky ny fahatongavan'ny andro tsy ianarana. Fa ahoana? Aiza aho no hipetraka, ny sakafo, ny amin'ny fianarako. Mama mantsy efa manantena fa ny renin'i Hery sy Bebe no miantoka an'izany rehetra izany. Fa heverinao fa mihamikama fotsiny aho ve ry marina? Nefa avy amiko no nahatapaka an'izany rehetra izany. Ataovy ao an-tsainao fa tsy maintsy manohy ny fianaranao foana ianao. Izaho no hiantoka an'izany. Dia holazainao amin'ny ray aman-dreninao ve ny momba rehetra? Eny e! Ianao aloha tsy maintsy asehoko amin'i papa sy mama. Nefa tsy izy ireo mihitsy no antenaiko fa i Bera. Efa nanome toky ahy mantsy nedala. Ah, tena tsara kosa izany ko. Jafara a! Hum? Ho tody amin'ny fianarako ihany ve aho e? Raha mbola zany Jafara tsy maintsy tafita ianao e! Ah, matoky anao tokoa aho malalako a! Allô? Ahin. Fa ahoana lesy ity tsy mandray telefaonina ity mihitsy a? An? Fa taiza ialahy e? Ay, dia ahoana ihany le resako tamin'ilay iny? Tsy vazivazy ange iny e! Oadray le ty e! Ahoana koa ny ary izany? Efa ray volana ange dia hiditra hianatra izahay e! Maninona? Mamay be ahoana e? Fa inona indray ary ity mivadibadika ity? Dia tsy misy azon'ny lahy omena mihitsy izany e? Fa ho aiza indray ialahy ka? Hum, dia rahoviana no hiverina? Oh ry Bera, fa mbola tsy fantatra ahoana e, hein? Euh, sûr ary e. Tena indray ny tsy nampoiziko. Fa misy olana ary ve Bera e? Na i nedala niresaka teo ary ohatran'ny hafahafa be tamiko izany. Tena mitombo ity ny olana Jafara. Fa ianao tsy maintsy mianatra ary marina. Ny vola rehetra tokony aloa ahy no hanefana izay ilainao rehetra. Jafara. Marina. Nanao sorona zavatra betsaka ianao noho ny amiko. Noho izany ataoko sorona ho anao ihany koa ny fianarako. Za ange ka mbola manana ianteherana e! Sady afaka miasa ao amin'ny papa koa nge aho rehefa te hanao an'izany e! F'enao no mampalahelo ana raha tsy afaka ny hanohy ny fianarana intsony. Ny reninao efa nikiry nampianatra anao taty. Jafara, tsy izaho ihany tsinjovinao fa ny reniko ihany koa. Misaotra rahavako. Dia aza miasa saina be intsony e! Jereo nge fa lasa mahia ery ianao e! Ka na ny mahita anao mipenimpenina etsy eroa mitady ny sakafo sy ny hofan-tranoko aza ve dia tsy hampahia ahy e! Ka aleo dieny izao dia mizatra mikaroka fa tsy fantatra ange izay any aoriana any e! Eny e, marina tokoa aloha izany e! Fa hitako an marina e. Taiza ka? Eny amin'ny manodidina an'Ankatso eny angamba izy mipetraka fa lasa nahia an. Dia inona izao no nolazainy tamin'ny reniny? Nitsotra ny marina ve izy sa hoe hilaza olon-tsy vanona ka? Zazavavy tena fetsy sy zatra mandainga i Marinelo ry Hery ka ataovy ao an-tsainao fa tsy maintsy isika ihany no lazainy fa olon-tsy vanona. Ny tena miahy ahy an'izany koa ary mama Dia inona hoa no atao amin'izany e? F'inona no efa neritreretinao atao? Hihaona amin'ny reniny ka. Ie dia entina aty mihitsy ny reniny aseho an'ireo porofo ireo. Nefa za tena feran'ny tsy ho any ambanivohitra ange e! Hitanao? Izany no mahafetsy azy fa aleo mihitsy mandeha any. Alaina ho aty tokoa ny reniny e! Fa tsy afeniko amin'i mama aloha fa mbola malahelo azy aho. Mbola tia azy nefa te hionona satria tsy tia ahy izy. Dia namboary ny sainao anaka. Tsy maintsy misy zazavavy tsara toetra ho tia anao kokoa noho izy any. Hum, enga anie. Tena ela akia izany tsy nihinanana akoho izany a! Manomboka izao dia tsy hijaly aman-kanina intsony ny malalako e! Izany e! Fa nahita asa angaha ianao? Tsy maintsy aborako aminao ry marina. N'inona? Tsy afeniko anao intsony satria na ho ela na ho haingana dia ho fantatrao foana. Marina. Manaraka an-dry Bera efa ho enim-bolana ange izao e! Manaraka an-dry Bera mankaiza moa ianao? Mangalatra sy mamaky trano. Ah! Lazaiko anao eto koa fa efa fantatr'i mama sy papa ny ataoko rehetra. Namoahako ny rentana tao an-trano, namidiko nanefana ny hofan-trano sy ny sakafonao dia. Ndry gaga. Androany aho rehefa tsy matory aty dia manaraka an-dry Bera. Mangalatra? Eny e! Andray ry Jafara, dia mangalatra ianao? Aza manome tsiny ahy akia ry malalako a! Ary aoka re izay e! Dia lasa nangalatra ve ianao e? Jafara, hmm? Misy hatezerana goavana mirehitra ato am-poko. Tsy tokony hisy izao raha tsy nisy ny niandohany. Tsy hanaiky aho. Tsy hijanona amin'izao aho raha tsy miantefa any amin'izay tokony hiantefany izany fahatezerako izany. Marina. Fa inona no hataonao? Mahandrasa fa ho hitanao ny hataoko. Tena efa minenina rifa. Himenomenona indray izao mama any an-trano any ko. Tsy tiany intsony ny hodiako alina nefa ny saiko tsy mety ko. Tsy maintsy mandeha aty amin'i Nenibe foana aho. Eny e, tsy Nenibe fotsiny anefa fa i Marina ihany koa mba tiako aleha aty. Mbola i Marina foana na dia tsy mipetraka ao intsony aza izy e. Ohatra mbola mahita azy foana raha vao miditra ny vavahady. Mitsiky amin'ilay endrika mahafinaritra, volo lava mitofatofa. Marina. Nandre tamin'i mama fa ety ho ety ihany no misy anao. Maniry ny hihaona aminao aho. Tia fa tamy fa mefena tsara ianao an! Aleo hanaovako azy. Lehilahy matanjaka be io ry marina. Tsy matahotra an'io aho e! Ah, mitandrema ihany aho raha sao hitany eo ny endrikoko. Efa mailo amin'izany aho e! Tsy maintsy potehiko ianao ry Hery anio. Variana be fa asiako tampoka avy ato aoriana ato. Ay! Iza izany? Tsy avelako tafarina fa raranako ihany. Oay! Ay ve tena mahay miady be toy izao ity tambanivohitra keliko ity e? Mitomban-dahy be mihitsy. Tena tsy nahahovoka azy ilay bongo na dia miezaka miaro tena ary. Tena tsy lasa ity fa aleo miantso vonjeo araka izay tratra ka. Soa fa ray ihany ity mpanendaka sa mpangalatra sa tena mpamono olona ity e. Aleo vonjina intsony. Vonjeo e! Vonjeo e! Io fa miantso vonjeo. Vonjeo e! Aleo hiala fa sao dia ho tratra. Vonjeo e! Sady manako be ny feony. Efa ery koa misy trano. Andao hiala ary marina, andao haingana. Andao haingana sao dia misy ahita. Andao, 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 andao. Vonjeo e! O ry mama, mama, fa misy inona e? Ny zanako e! Tena potika. Nisy namono tsy lavitra ny tranon'i mama izy. Olona teny amin'ny manodidina no nahita azy satria nandre azy niantso vonjeo. Ohatray! Dia tsy nahita ireo olona namono azy ve ny olona e? Tsy nisy nahita e! Ndao hiditra ato ianao raha hijery azy. Dray marina ry Hery, fa iza loatra no nahavita an'izao e? Tena olona manana lonilony aminao izao ka. Nomena. Hum, aza mbola miteny mahery aloha ianao fa mbola reraka e. Marina izany teny nomena izany e. Aza mbola miezaka miteny aloha ianao e. Aa, aza matahotra nareo fa tsy maintsy ho hitantsika ny nanao an'izao e. Tsy ho nataotao foana izao fa olona tsy tia no nahavita an'izao. Ô ry mama, mandehana aloha ianao mody fa aleo izaho no hijanona eto e. Eny ary e. Aleo tonga ny rain'i Hery dia mandeha izahay. Nomena. Ahoana ry Hery a? Toa tsy matory mihitsy ianao e. Hmm? Tsy mahita tory izany ary Hery a. E, efa manao ahoana aloha ianao izao e? Efa manao ahoana ianao? Eh, ny fanaintainana amin'ny vatako fotsiny no betsaka. Mhm. Eny e, soa ihany fa matanjaka ihany ary Nomena. Tena fa olona firy aloha no nidaroka anao e? Ha? Ray fa rehefa niantso vonjeo aho dia mhm. nahita ray nanatona nitarika an'ilay ray namono dia lasa nandositra izy ireo ko. Ka niakatra sa nidina to niverina an'iny amin'ny tranon'i Nenibe iny? Niakatra ka. Ka izany olona roa ne izany nanafika anao e? Fifandrifian-javatra ve sa tena izy ry Hery a? Tsy azoko. Eh, inona no tianao lazaina ka? Ka izao, lehilahy sy vehivavy no nanafika anao. Ary tena saika hamono satria manana lonilony aminao. Soa nefa fa mbola manana hery niantso vonjy ianao. Dia le lehilahy moa io namono anao io an. Fa le vehivavy nitazona ka nikoropaka sao ho tratra raha nandre anao niantso vonjeo teo. Fa ahoana no mahatonga anao tonga dia milaza an'izany ry Nomena? Zao ry Hery an. I Marina sy ny sipany no mikasa hamono anao. Tezitra izy ireo fa tapaka ny fihinanany eh! Ary tsy nanam-po ny ho tratra mantsy izy e! Efa nikaon-doha hatry ny ela izy ireo nanao anareo mianakavy ho tohatra fiakarana fotsiny. Hum! Tena marani-tsaina ise ry Nomena. Ary izany no izy e! Polisy marina. Ohatran'ny te hino izany voalazanao rehetra izany aloha e! Hum! Tsy fetsy anefa izy ireo ka ho raisim-potsiny ry Hery a! Aa! Mangalà aina amin'izay ianao e! Makà aina. Aoka izay ny resaka. Hitady ny olon-dratsy isika. Eny ary. Tena tsy manaiky ary Nomena a! Raha mitombina daholo izany voalazanao rehetra izany, zanako narary ahy ve ny atao an'izao? Tsy maintsy gadraiko kala tsy vanona mpamosavy iny a! Ataovy mihitsy hianatra an'ireny e! Eh eh! Aza matahotra ianao ry Maman'i Hery a! Tsy maintsy tratra foana ny mpanao ratsy na ho ela na ho haingana e! I Hery izao tsy maintsy mody androany dia any an-trano no tohizana ny fitsaboana azy. Efa vita daholo mantsy ny analyse rehetra natao an, fa tsy misy fiantraikany any anatiny aloha ny daroka fa ny ety ivelany no potika tanteraka e! Tsy vita mora izao an! Loza ange anaka e! Fa ahoana ry mama? Tezitra be mama raha nilazan'i Hasonomena hoe marina sy ny sipa no nikasa hamono anao. Nampalahelo ahy mihitsy ny nanaovany an'i Nomena teo. Fa nataony ahoana ka? Nofelahany iny roa dia nomeny tontolo indray dia nitsingidina tery ilay zanak'olona. I, i, i Nenibe ve no nanao an'izany? Eny oa! Tena ohatry ny olona romotra mihitsy izy raha vao vita ny tenin'i Nomena. Nitsangana tonga dia Nidaroka mpanendrikendrika olona tsy manan-tsiny io sady norarafany ilay zanak'olona. Mama, fa inona no mbola itiavan'i Nenibe an'i Marina foana e? Tsy mahatsapa ve Mama hoe tsy dia rototra tamin'ireny nataon'i Marina ireny izy e? Za aloha dia nahatsikaritra an'izany tokoa e. Tezitra ary izy raha nilazako hoe tsy ilaiko ny mipetraka ato intsony marina. Dia ho aiza io zaza io no hipetraka ao zisika? Raha tsy nanizingizina anie dia mbola notazominy hatramin'izao tato marina e. Dia lasa aiza nomena? Toa hoe misy dia novonjeny maika hono fa ho avy eo ihany izy e. Dia ajanona izany ny fanadihadiana? Tsy fantatro e. Tsy niteny izy. Fa efa misakafo tsara ianao? Hum, mihinana aho ka. Rehefa salama tsara ianao ry Hery an, dia mandehana any amin'ny reniny marina. Tsy ianao irery fa mitondrà olona maromaro. Alaina aty izy hahita ny ataon-janany. Tsy maintsy makany tokoa aho sao misy manjo amin'ny marina any dia itsika ange no fantany e. Ie, izany tokoa. Vitanao io Malala a. Mahatoky izany ve ianao? Ianao no tena atokisako fa mahavita zavatra e. Na i Bera aza anie miaiky fa tena sipa milay mitomban-dahy mihitsy ianao. Ekeko ary e. Dia inona no ataoko amin'izany e? Atoroy amin'ny antsipiriany ny zava-drehetra. Fa alohan'izany, maninona aloha raha mitroka kely amin'ity ianao e? An? Ento aty ary e. Setroka derisika ny anaran'iny. Ahoana tsara? Kay, kay. Hafahafa be izany. Matsiro ko. Kay, raha fihinana ny tataviako soa dia toy izany ny tsirony. Tena efa ho tsara sady ange ianao izany e. Hein? Tapery mihitsy iny dia avy eo miresaka e. Tena raha vitantsika ity affaire disitaka kely any morontsiraka any tsika roa an! Toy ny fanaon'i Bera. Efa tafita aloha ry Bera e! Efa aty amin'ilay tranon'ny ray mampiahy ahy izay fa aza miala any nareo an! Efa any amin'ny toerana samy hafa ihany koa ry zalahy e! Izay e! Tena efa fetsy ry jiolahy ka! Nefa hitan'ny polisy foana koa ny misy azy. Hein! Tsy irony trano baoritra irony intsony no ifanaovana varotra rongony fa trano moderina toy izao. Jafara, tena. Misy inona ary marina? Iza indray no hitanao? Hein? Tena le nomen-doza io. Io le naman'i Hery. Inona no rarahinao an'izany fa andao fotsiny e. Andao hiditra ato. Tena tsy fantatrao marina. Polisy ange io e. Maninona? Eny hoa. Tena aleo miwalawala ka. Zao nge le nolazain'i Biry e. Feno polisy manao tenue civile hono amin'ny tanàna. Tena mety efa mahafantatra ny toerana aty koa izany ny polisy a. Tena i Marina sy le sipany ireo. Hein! Ary saika hiditra ao amin'ilay trano ange ry zareo izany e. Ohatray, ary ohatry ny hafahafa be izao fihetsiny izao ka. Toa olona mahamahana. Nitodika nijery ahy tsara i Marina teo dia nibitsibitsika tamin'io sipany io. Tena porofo izao fa namono an'i Hery ireto. Aleo fa atoniko. Ilazako ry zalahy akamako hiandry eto foana aloha. Iny ary fa manantona aty. Andao hiala e! Andao e! Reny, toa manao tari-dositra izy izany. Marina tsy manao tari-dositra. Tena marina ireto fa aleo hihazakazahako haingana. Tena manenjika ny anao. Hafaingano ny diro marina. An? Eh eh! Azafady kely, azafady e! Eh, inona ny elah fa lasa elah mikisaka any e! Inona an'ity fa miseho milay? Ary toa mamely, hifampitana izany e! An? Sady tsy misy namana ity ry Jafara fa andao tonga dia atao dia atao tonga dia atao tambabe a! Eo ary e! Ka ino? Ah, tena mitomandà be ikala marina ity a! Tsy maintsy miaro tena tsara ialahy ry Nomena fa varatra ireto. Inona ialahy e? Io fa lavo, ary andao ialana sao misy miantso namana tampoka eo. Tsy avelako laisy anie e! Tena nitsoriaka toy ny saka marina. Tena reraka koa aho ka. Porofo tsy azo ialana intsony izao fa ireny no nikasa namono an'i Hery e. Efa mpitady amin'izay isika. Ary tena maratra be koa ianao izany an? Ka nanao tambabe izy sy ny sipany fa ratsy izany e. Tsy nahavoa azy Hery e. Tena jiolahim-bavy mihitsy an kala tsy vanille fa nody nalefaka tato amintsika tato fotsiny ka. Rahampitso ihany dia hiaraka ho any amin'ny reniny tsika e. Mitondrà polisy efatra hiaraka aminareo dia katikaty rampapa entina any. Nandeha teny Ankatso izay fa efa herinandro hono no tsy nianatra i Marina e. Ko efa mikarenjy miaraka amin'izany lehilahy izany ko. Sady tena jiolahim-boto ange izany lehilahy izany e. Ny fitafiny sy ny taovolony tsy lazaina intsony. Nentina teny koa ny sarin'io lehilahy io dia. Hikaroka ny misy azy ireo ny ray aman-dreniny. Tsara faizina mihitsy ireny fa sao dia mbola mamono ny zanako ka. Aiza no alehako raha misy manjo io lahimatoako io? Oka ry izay ramatoa Sahondra. Tena fijaliana tokoa ange ny an'ry manana zanaka maditra e. Potika izany no avin-janako. Potika koa ny fanantenana izay noheverina fa hamiratra. Marina nantenainay hanarina ny fiainanay nefa indrisy. Nananao foana izy. Mama, nanary ny tenany tokoa marina e. Nefa izaho tsy hanary anareo ary hanatanteraka ny vadiko foana e, hanampy anareo. Indrisy mantsy. Tena natonatonan'ny ratsy ilay zanako. Aiza intsony izy nahita tovolahy toa anao izany e? Haninona tokoa aloha iny zanakao iny e? Na dia ny nataony an-janako ihany aza ve? Za re no mifona ho azy a! Tena zaza adala e! Hum, efa vita izany ry mama. Za koa efa sitrana ka ah, tsy hitory azy koa mama e. Misaotra anao re a! Fa mba miangavy anao re aho, ndao mba hiaraka amiko any amin'i Ramatoa Rangory. Tena te hisaotra azy mafy aho noho ny fitiavany amin'ny marina. Aleo izaho no hiaraka aminao any fa i Hery tsy avelako mandeha any ka. Misaotra indrindra. Tena malahelo tokoa anaka amin'ny tsy nipetrahan'ny marina teto amiko intsony a. Zaza tena mahafinaritra ahy izy iny e. Dia aiza re tompoko no ahitako iny zanako vavy tokana iny e? Mafy e! Mafy ny hanjo ahy. Ho inona koa ny hanjo an'ny mamako raha mahalala fa tsy fantatra ny misy amin'ny marina. Eh, Otsa dia otsa ary Sahondra. Tsapa tokoa ny fahoriana manjo anao amin'izao tsy fahitanao sombinainao izao. Hum. Efa teo amin'ny toeranao aho fony tsy nahita an'ilay zanako lahy tokako e. Dry, zanakao lahy tokana iza ry mama? Fa nga? Eny anaka, nahana zoky lahy tsy iray tampo aminao tokoa ianao. Ahoana tsara hoe ry mama? Fa nahoana izany no nafeninao ahy e? Ary aiza izao izany? Izao angamba ny fotoana hahalalanao ny marina ry Saholy a. Adolo foana no anarany ary vao 12 taona aho no niteraka azy. I dadabe sy i nenibe no nitaiza azy e. Vao 12 taona? Fa ahoana e? Tsy fantatro Saholy fa asa hoe misy ve izany tarazo hoe vitsy taranaka izany e? Sendra izany isika. Natahotra ho lany tamingana ireo ray aman-dreniko izay tsy niteraka afa-tsy izaho nefa tena nanan-karena be dia notenenina aho hiaraka amin'ny lehilahy iray. Iray tamin'ireo mpanampy tao an-trano izy io ary nokaramaina sy noferana tsy hilaza tamin'iza na tamin'iza. Rehefa teraka i Adolfo dia lazaina fa zanak'olona tsy fantatra ary notezain'i dadabe sy nenibe. Avy eo niverina nianatra aho ary lasa mpampianatra. Dia nandritra ny fotoana nitondranao vohoka dia taiza ianao ka? Tao an-trano e, fa nolazaina hoe narary. Efa voalamin'i dadabe sy nenibe ny zava-drehetra e. Teo amin'ny enim-bolana teo vao navoaka i Adolfo. Izaho kosa enim-bolana talohan'izany. Amin'izay mantsy dia toy ny zaza nariana tokoa ilay zanako e. Ny mahamaika ahy ry mama dia aiza izao io zokiko io a? Aleo aloha aho hitantara e. Na ilay zanako aza anie dia tsy mahalala hoe izaho ilay reniny e. Ilay mpanampinay moa izay rainy dia nomena vola be ary nalefa lavitra. Tena nampiata-be sy nampanara-po an'i Adolfo i dadabe sy nenibe e. Nahatitra be tokoa aloha ilay zanako e. Huh, efa tsy teo intsony dadabe, tsy maintsy nolazainay mianaka taminy ny marina hoe zanako izy fa tsy hoe zandriko. Huh, ahatezerana be ny azy nandre an'izany a. Hum, tena tsy tia ahy izy e, nila vaniny tamiko aza no nataony. Izy koa moa lava ranjana sy vaventy be izay mantsy e, mitovy tanteraka tamin'ilay rainy e. Mama, Ohatry ny hafahafa ange ianao izany e! Aa, tsy maninona aho fa omeo ranom-boankazo fotsiny e! Hitako manganohano izany ny ranomasin-dRamatoa Rangory. Nanambady ny rainao ary Saholy a! Tsy nanatrika ny mariazinay ange ilay zanako e! Tsy mba nahita an'ilay zanako nitsiky tamiko intsony aho. Toy ny romotra izy rehefa mahita ahy. Tena tsy fantatro ny antony e. Tsy teo intsony koa ny nenibe. Vao mainka mafy ange ny nanjo ahy fa tsy nohenoiny teny aho e. Tena naditra be i Adolfo sady mahery setra be. Efa nahafaty ny namany izy. Namono olona ve? Tsy indray mandeha. Niara azy foana aho e, nefa. Saholy a, izy koa nge namono ny rainao e. Namono an'i Dada? Fa olona inona loatra izy izany e? Tsy fantatro intsony anaka. Rehefa fantatro fa nivoaka ny marina tamin'ny namonoany ny rainao izay nisy vavolombelona dia nasaiko nandositra izy ary nomeko vola be. Tsy tiako higadra ny zanako e. Dia niray tsikombakomba taminy izany ianao? Eny e. Reny ianao. Mahatsapa ny hamamin'izany zanako izany. Tiako ny zanako na dia tezitra tamiko aza. Dia ahoana? Dia tsy niverina teto intsony ve izany izy? Efa taonany maro no tsy nahatako an'ilay zanako lahy tokana e. Niverina teto tokoa izy saingy efa reraky ny ratra sy ny daroka nanjo azy e. Asa! Nenjehan'ny zandary sy ny polisy tany angamba izy, zara raha tonga teto. Faly aho nahita indray an'ity zanako, nitsaboako. Nataoko izay nety satria tsy nanaiky ho entina tany amin'ny hopitaly izy e. Indrisy anefa roa andro nitsaboako azy dia maty. Maty? Maty i Adolfo. Tena mafy ny niatrehako an'izany. Nandrasako ho alina ny andro. Naleviko ato ambadiky ny trano ato i Adolfo. Mama, ok izay e. Tsapako loatra ny fahoriana ao anatinao ao. Eny e, ato ny sariny rehetra, fony izy vao teraka ka hatramin'izy efa 20 taona. Aiza? Asehoy e! Reto, reto notehiriziko tsara reto ny sarin-janako e. Ary sary goavana daholo izy izany an! Ao e! Hijery ve ianao Ramatoa Sahondra? Eo mba hijery aho. Ary tena tovolahy tsara tarehy sy bikàna an! Oay e! Tô, tô i Lofy ity! Tena izy io! Re, Lofy iza ry Ramatoa Sahondra? Tovolahy tena mahery sira nipetraka tany aminay, mpanao an-keriny ary nanolana ahy. Sa olona mitovy ve? Eny e, tovolahy mahery setra sy mpanao an-keriny. Hum, sao dia i Adolfo ihany ary izany e? Na dia mbola kely aza aho dia tsaroako tsara e! Tadidiko ny endriny fa tena toy izao mihitsy. Nanolana anao? Eny hoa, nanolana ahy. Ary dia bevoka noho izany. Ary kambana efatra ny zaza naterako. Ahoana tsara hoe Ramatoa Sahondra? Dia aiza daholo izany izay zanakao efatra izay ka? Mahantra be izay e! Dia i Marina ihany no tezaina. Fa izy telo lahy kosa dia namidy tamin'olona samy hafa aty Iarivo aty. Saholy a! Fa ino ity mahazo anao? Mama, manaiky ilay teninao teo aho e! Misy olona natokana ho vizy taranaka ve? Vao nanambady aho dia niterahako haingana sy maro no lazainao satria efa tokana kely. Folo taona nivadiana izaho sy ny vadiko mbola tsy niteraka foana. Tsy te hanome alahelo anao ka nitady hevitra ny hanan-janaka. Nolazaiko ny vadiko fa mila manangan-jaza izay dia nanaiky izy. An? Nanangan-janaka ahoana nareo? Nanao an'izany aho fitsinjovana anao e! Asa? Fotoana hisehoan'ny marina rehetra androany satria i Hery araka ny lazain'ireo olona nasainay naka azy dia zaza kambana efatra nefa mahantra be ny reniny ka dia nomen'olona ireo zaza telo lahy. An? Ahoana tsara hoe Ramatoa Saholy? Isan'ireo kambana naterakao izany i Hery e! Mba hanamarinana an'izany tsara dia aleo aho any amin'ireo olona naka azy tany hahalalana hoe taiza ireo toerana nangalany an'i Hery e! Fa misy inona ry Hery a? Hum. Tena misy toe-javatra ohatran'ny tsy mampino izany ry Nomena. Misy inona hoa? An? Kambana ny fanapahan-tsinay za sy Marina. Ahoana tsara hoe ry Hery? Izany no marina e! Ary tsy vitan'izany koa dia tena zafikelin'i Nenibe marina. Satria le zanaka lahy tokana tsy nolazainy sy tsy nampahafantariny na bevokan'i Mama Sahondra e! Inona daholo izany laisanao izany e? Zao e! Tsy misy azoko mihitsy. Zao. Nentina tany ambanivohitra le sarin'i Adolfo. Io le zanak'i Nenibe io izany. Ie, ie. Nilaza daholo ny olona fa i Lofo ihany io. Nisy namany iray niara-nanao daly taminy izay nametrahany taratasy sy ny sariny nanaporofo fa i Adolfo no tena anarany fa natao fotsiny hoe Lofo. Tena lalina izany zava-misy izany ry. Izany e! Hay! Tena nisy dikany izany ny fitiavan'i Nenibe an'i Marina. Hay tena zafikeliniko. Ka samy niteny ohatr'izany daholo ange izahay rehetra e! Fa izao a! Ty koa no tena mahaliana. Inona indray koa e? Tsy za sy Marina irery no kambana ny fanapatsy nefa mbola misy roalahy mandehandeha any, tsy fantatra hoe aiza. Dia izy daholo ve izany? Zao e. Solofa fantatra ny marina noho ireny toe-javatra ireny fa saika zava-doza ko. Zay kosa aloha e. Zavatra tena nahagaga ahy tokoa nge ry Mena dia za tena hoe raiki-pitia tamin'i Mama Sahondra sy Nenibe tany ambanivohitra e. Aiza ny tena reny niteraka ahy? Ary nenitoako an'Ambahavidraiko no nitaiza ahy hatramin'ny fahazazako. Isehoan-javatra maro tokoa amin'ity fiainana ity ry Erika a! Marina a! I Marina izao tsy mbola mahalala an'izany rehetrarehetra izany. Aiza letsy izy e? Tsy handeha hiverina any ambanivohitra mihitsy izy mianaka raha tsy hita Marina ko. Ao koa mantsy Nenibe. Aa ka mila miaraka amiko any amin'ny biraon'ny polisy izany ny mamanareo satria nampanantsonao ireo ray aman-drenin'i Jafara. Ilay tovolahy miaraka amin'i Marina. Aa, ho any koa aho ka. May. Hiaraka amin'i mama ilay tena reniko niteraka ahy. Fa ahoana mihitsy e? Toa tsy mino aho ko. Andray, lehibe daholo ny zanako. Ho hitako daholo ve ny zanako? Fa ny zava-doza dia hoe mifamotra ve izy ireo? Tena tsy hitako izay lazaina ry mama. Mangororo ny tenako. Hay izany ka zaza notezaina koa Jafar. Efa ela no noroahan'izy mivady fa tena maditra loatra. Dia dia miara-manao hadalana any ve izy mianadahy e? Izao ve ny vokatry ny tsy nitaizako an-janako e? Ny saika loza dia i Hery efa novonoin'izy dahy. Dia izy dahy mifamototra any. Izy mivady koa ary ange tsy mahalala izay misy an'i Jafar e! Izany an! Fony niteraka anareo aho dia feno, hery, setra, marina no anarana nomeko anareo. Ny anao ry Hery tsy novain'ireo naka anao fa ny an'i Setra kosa no novainy hoe Jafar. Dia aiza izany ilay feno? Mbola ho hitako ve? Ka efa hitanao aloha ny roa an! Minoa ianao fa tsy maintsy mbola ho hitanao koa izy e! Dia zaza hendry toa an'i Hery ve e? Sa maditra toa an'i Marina sy Setra na Jafar? Dry! F'inona ity mampifindrofindro anao ry Nomena? Fa misy inona? Ary aiza i Hery e? Ao an'efitranonao izy e! Fa ho aiza amin'ity andro efa alina anefa nareo e? Aa, tsy ho aiza akory izay e! Nomena, mama, mandrosoa, ndry, fa maninona koa ianao ry Nomena a? Za aza tena gaga mihitsy mahita azy mifindrofindro be toy io ko. Fa misy inona e? Za no kambana aminareo fahefatra e. Ahoana? Notantaraiko tamin'i papa sy mama ny zava-nisy rehetra. Satria tranga tsy mbola nisy toy izao e. Nifampijery izy mivady toa miresaka amin'ny maso, dia niondrika avy eo. Nitraka nijery ahy i papa ary nilaza hoe, Zava-mahagaga tsy mbola nisy toy ity. Ise tokoa no hifeno fa novainay mivady hoe nomena satria tsy niteraka izay fa nanangana an'ise. Andray re ry nomena ô! Dia kambana izany ianao sy Hery e? Hitako moa no mifankatia be tsy mifankafoka, hay tena misy antony mihitsy izany. Etsy ho finiko mihitsy ianao ry Hery a! Te hahita an'i mama ilay tena reniko aho izany e! Tsy hanome tsiny azy aho, izy aza izany voan'ny tsy fidiniko. Hay izany dia mpihavana akaiky daholo isika rehetra ireto ko! Ary nifanantona tsikelikely teo. Izay ilay hoe tsy navelan'ny ra ao anatiny tsy hifandray e! Fa i Marina sy ilay Jafar ity no mampalaheloko. Hiaraka ho any Andromamy isika rahampitso e! Ho toy inona re no ataon'i Nenibe e? Hahalala izy fa zanak'i Adolfo ihany koa aho. Efa niteny tany an-tranonay aho fa hijanona aty no hatory e! Tena kambana marina nareo. Vao mainka hiampy tokoa izao ny fatoram-pitiavanareo ô! Marina ny anao ry Nenitoa, ary hiezaka hitady azy dahy aho. Ilazako hoe mifanapa-tsinay isika fa tsy tokony hifampifahavalo. Tena manahy aho Jafara sao dia misy manjo an'i Nenibe matoa nentin'i Mama Niarivo izy a. Dia iza ary izany ireo olona maro be tonga taty izany e? A? Hoe fianakavianareo? Tena tsy fantatro izany e. Dia aiza izao ny zao ny ahitana Mama sy Nenibe? Tena mitaintaina be ary Jafara a! Sa ve misy mahalala ny aty dia polisy no naka azy ireo teto mba ho soloko? Mino aho fa mbola Hery sy le nomen-doza iny ny fototr'izao. Tena izany tokoa e! Dia ahoana, hitolo-tena ve ianao ro marina? Tsy tantiko kosa ry Jafara raha ny reniko no higadra noho ny nataoko aho. Aleoko mitolo-tena. Hiverina any Iarivo aho. Tsy maninona fa omeko tso-drano ianao. Mandehana mandositra. Amin'ny fomba ahoana kosa ary marina no hahafozako anao a? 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 Andao samy hitolo-tena sao efa voatazona eny am-ponja ny reninao sy ny renibe anao. Jafara, tena tia marina ianao. Misaotra rahavako a. Ary andao haingana ary e. Asaivo mandroso e. Ah, marina. Jafara. Tena tafatsangana mihitsy ity vao nahita anay. Hamelaka sa hamely totohondry? Mipetraha nareo e, mipetraha azafady. Ary toa mivandravandra be hafahafa ange le ity izany e. Sa mifoka rongony koa? Marina, Jafara. Hum, mitsangàna dia andao manaraka ahy. Ho entiny any amin'ny misy an'i Nenibe sy Mama angamba izay fa toa ohatry ny malefadefaka ihany ity izy. Andray ry mama. Mama. Fa nahoana no izao vao lazaina amiko hoe kambana ahy e? Rariny ve izany? Jereo fa lasa nifamototra izay. Ee, marina, marina. Aza manome tsiny an'i Mama ianao e. Sendra ny tsy fidiny ange izy e. Sendra ny mahery teo anatrehany ka tsy afa-nanoatra e. Dia nitondra kitra tsy fidiny. Marina. Za ange no diso e. Raha tsy nadalaiko ianao izao izay vitako niaraka tamin'i Hery dia tsy nisy ny famoterana teo amintsika. Aoka izay ry zanako isany a. Tao anatin'ny savorovoro tokoa no nahitantsika rehetra ny marinako. Hay aho izany nanana anadahy. Dia hay ny zanak'anadahiko no notezaiko, notiaviko sy nokolokoloiko. Izaho no nanao izay tokony nataon'ny anadahiko. Tena lalina tokoa izany. Hay ve aho ka manana ray tam-po amiko e? Kambana mifanapa-tsinay mihitsy. Faly aho e. Nefa malahelo koa satria dia saika namono ireo rahalahiko roa ireo. Izaho koa efa nandatsa-drà an'i Hery. Nanakana sy nidaroka azy raha avy tany amin'ny nenibe izy. Azo omenareo tsiny ary anaka isany raha tsy mivaky loha tamin'izany rehetra izany satria faly aho, faly aho mahita anareo taranako. Eh eh, mino aho fa mety ho nanan-janaka marobe i Adolfo raha teo satria matoa avy dia kambana ny zanany taminao ry Sahondra a! Mety avy amin'ny rain'i Adolfo ny maro anaka, dia nanahaka azy izany i Adolfo? Fa ny mahagaga ahy aloha, na ahoana ianareo efatra mianadahy ireto no tsy mitovy toy ireo kambana rehetra e? Za kosa eto am-pahitana izay efatra mianadahy efa lehibe izao dia mahita ifandraisana na dia kely ihany aza. Eto aho izao dia mahita fa i Feno na i Jafar izao hitako fa tena manahaka be an'i Adolfo. Ary marina, misy itovizana kely amin'i Adolfo koa. Mino aho ry anak'isany fa tena nanahaka ny avy amin'ny rain'i Adolfo ireto taranany ireto a! Mino koa aho fa misy taranak'i Adolfo any ho any saingy tsy mbola fantatra a! F'isika ireto aloha izao no fantatra ka ndao hifankatia e! Marina tokoa izany teninao izany ry Saholy a! Miangavy anareo zanako ireo aho mba tena hifankatia satria kibo iray no misy anareo. Tena feno herisetra marina ny fiainana natrehako. Ka dia izany nanaovako ny anaranareo toy izany e! Satria tsapako fa tena feno herisetra marina eto amin'ity fiainana ity. Raha za aloha ry mama a, dia ho tia sy handray tsara azy dakambana amiko ireo a. Izaho koa dia toy izany ry Marina sy Jafara, tsy fahavalonareo aho fa kambana aminareo ary tena tia anareo e. Faly aho ary tena faly mihitsy manana ray tam-po amiko. Manomboka izao ry Hery sy ny Mena dia rahalahiko tena tiako nareo a. Ary Marina kosa dia anabaviko tena tiako koa. Tena faly koa aho raha hilaza fa ho tia anareo telolahy anadahiko kambana amiko. Ary hiova aho e! Ho hendry sy hianatra indray. Tena faly aho ry anak'isany mandre izany teninareo izany a! Inoako fa tsy ho feno herisetra marina intsony manomboka izao eo aminareo, fa hifeno sy hery sy setra ary marina kambana efatra mifankatia sy miray saina.